Kafaliana no iarabanantsika mianakavy manaraka ny radio Don Bosco sy ny RDB live amin'ity maraina ny alahady 20 ny volana aprily ity iarahana amin'ny diocèse ny Morombe izay hanamasinana ny monseigneur Jean Désiré Razafinirina ho évêque ny diocèse ny Morombe ary androany koa moa no ametrahana azy amin'izany fiketrahana maha évêque ny Morombe azy izany ito amin'ny kianja ny cathédrale Fomasin'i Jesoa no iarahantsika miombavaka amin'ny kristianina eto amin'ny ity diocèse ity ho fisorana an'Andriamanitra amin'izany fahasoavana lehibe ho an'ny église ny Morombe sy eto Madagasikara izany. Manasantsika mianakavy ary hiara iombambavaka.
amin'ny anarany iray sy ny zanaka sy ny fanahy masina. Ombantsika mianakavy any ny tompo. Hafaliana lehibe ho an'ny eglizy eto Madagasikara tarihan'ireto ray aman-dreny eveka ao anatin'ny fivondronan'izy ireo ny manotrona sy manome voninahitra ary misaotra an'Andriamanitra amin'izao andro masinana ho eveka ny Monseigneur Jean Dizery Razafinirina ho eveka ny diocèse-ny Morombe izao. Mba ho mpianakavy miaradisika mianakavy ao anatin'izao fankalazana izao dia atolotra anareo fotoana fohy ireto ray aman-dreny eveka izay tonga manontolo androany manolotra n'izao esorina masina anamasinana ho eveka ny Monseigneur Jean Désiré izao. Mitarika an'izao Eucharistie masina izao izay efa fantatrareo Monseigneur Zygmunt Robaskevich eveka ny Mahajanga sady eveka nareo teo aloha. Izy no mpanamasina voalohany any Monseigneur amin'ny andro androany ity. Eo anilany ao ny archevêque ny Toliara Monseigneur Gustavo. Eo akaikiny eo ihany koa izy moa zany ny mpanamasina faharoa, ny fahatelo dia Monseigneur archevêque amin'ny Sotornono ny archidiocèse ny Toliara, Monseigneur Fulgence Rabeuni. Eo anilany ao ny nonce apostolique Thomas Grissa. Ny foloan'ny fivondronam-beny ny eveka eto Madagasikara sady eveka ny Morondava, Monseigneur Fabien. Ao anilany ao ny archevêque ny Diego Antsiranana, Monseigneur Benjamin. Ny archevêque ny Fianarantsoa, Monseigneur Fulgence Rabemafali, sady filoha-lefitra ny fivondronam-beny ny eveka ny Madagasikara. Ao anilany ao Monseigneur Marcelin, eveka ny Fenoarivo Antsinanana. Monseigneur Luc Olivier, eveka ny Tolagnaro. Eveka vaovao vao amasinina Voatsiela, izy no zoky eo alohan'ny Monseigneur Jean Désiré. Monseigneur Georges Varquey, eveka ny Port Berger. Monseigneur Fidelis, eveka n'Ambosta. Monseigneur Nicolas, eveka Panampy ny diocèse ny Morondava. Monseigneur Rosario Vella, eveka na Moramanga. Monseigneur Jean de Dieu, archevêque n'Antananarivo. Monseigneur Gabriel, secrétaire général fivondronam-beny ny eveka sady eveka ny Tsoronmandidi. Monseigneur Fulgence Zakarvoni, eveka ny Osy. Monseigneur Jean Pascal, eveka n'Antsirabe. Monseigneur Donatien, eveka n'Ambanja. Monseigneur Alfredo, eveka ny Mananzar. Monseigneur Vincent Rakotsaki, eveka amin'ny Sotornono ny diocèse ny Tolagnaro. Monseigneur Gaetano Di Piero, eveka ny Farafangana. Mikisaka kely ary amin'ny sisiny ery Monseigneur Jean-Claude Rakoto Arso. Aorinan'izao fanamasinan'izao afaka ray volana any Miarinarivo indray ny fotoanan'ny evekan'ny Madagasikara sy ny eglizy manontolo anamasina azy ho evekan'ny Miarinarivo. Père Israël eto akaiky ato secrétaire ny Monseigneur Lenonce. Ao anilany ao Monseigneur Sata, administrateur diocésain ny Ambatondrazaka.
Mon père Afali, secrétaire administratif adjoint ny fivondronam-ben'ny évêque ny Madagasikara. Ary amin'ny sisiny ary izay efa fantatrareo loatra, i Père Raoul, administrateur diocésainy Morombe. Maro ireo vicaire général sy lehibe mpikambanana ary pretra rahalahy marobe manotrona an'izao fanamasinana izao ary eo indrindra ihany koa ireo religiosy sy ireo olo-mpanjakana izay manome haja sy voninahitra tolorana fisaorana manokana ianareo manotrona an'izao fotoan-dehibe izao. Mba tsy ho lava ny resaka ary ataoko farany ny évêque vaovao ny diocèse-ny Morombe, Monseigneur Désiré Razafinirina. Mirary soantsika rehetra iaona amin'Andriamanitra iain'ny teniny sy handray ny fampianarana avy amin'ireo ray aman-dreny évêque ihany koa. Mirary sorona masina sambatra sy fiaino hafaliana ho antsika rehetra. Eka moa, arabaina tsika rehetra, arabaina tsika kiraikidraiky amin'izao alahady maraina izao. Mazava dia mazava ny antony izao fivoria na fivava izao. Tsika no nantsoina tsirairay mba miombombavaky miaraka Monseigneur Jean Désiré izay ho évêque ny diocèse Morombe. Noho izany ny tenanay, aloha dia miaraba tsika ray aman-dreny ara-panahy, ara-piangonana, tsika ianareo archevêque, évêque, ianareo pretra kiraikidraiky, ianareo religiosy tsirairay na kiraikidraiky koa, na apela izany na lehilahy izany. Koa amin'ny fomba manokana ny tenanay miaraba ray aman-dreny rehetra, ray aman-dreny ara-pitondrana, ara-panjakana, na sivily izany na miaramila izany. Koa ny tenanay miaraba tsika rehetra, tsika izay tonga manatrika izao fivavana na lamesa izao. Eka, atao hoe andro bevata, andro izay tsy manampaharoa amin'ny diocèse Morombe, atao hoe diocèsentsika, satria androany no ho amasinina ho évêque n'ity diocèse ity Monseigneur Jean Désiré. Noho izany atao hoe fotoana lehibe tokoa, fotoa masina tokoa, mba na hoe mitrotro ambavaka ny zandrintsika, ny ray aman-drenintsika. Eka, ny Papa François nikaiky any Monseigneur Jean Désiré mba ho anisany tao hoe dimby ny apôstôly, mba ho anisany ny évêque, koa nankininy aminy ny adidy sy andraikitra vaovao ho mpitondra ity diocèsentsika Morombe ity. Noho izany azo heverina fa hafalia tokoa, tena fankasisana tokoa noho izao atao hoe fanendrena sy vavaka ho an'ny ray aman-drenintsika. Eka ny Papa François no nikaiky azy mba mitondra ny diocèse Morombe ary mba ho anisany atao hoe mpaminany, mpampianatra, mpitondra, mpitantana. Noho izany azo heverina koa matoa no nanasantsika ny mon père Jean Désiré na Monseigneur Jean Désiré nanasantsika, na hoe nanasantsika mba miombombavaka miaraka aminy. Noho izany ny tenanay koa no manasantsika mba ny fontsika, ny saintsika, ny vatantsika na tenantsika manontolo no mitodika amin'Andriamanitra, mba aloha misaotra azy noho izao fahasoavana lehibe izao. Taka izany koa ny manasantsika mba mametraka na mangataka ny amin'Andriamanitra
ny fahasoavana sy tsodrano mba ny monseigneur Jean Désiré dia afaky manatanteraka ny adidy amanandraikitra nankinina taminy. Atao fa tsy mora izany, indraindray saratra, indraindray no manahirana tokoa ny ho eveka ho mpitondra ny dioseze. Noho izany mila tokoa ny vavaka avy amintsika. Koa dia raha jerena ny soratra masina sy zavatra izay ankalazaintsika, raha fitinina dia manasa antsika ny soratra masina ho vakin'androany mba ho anisany atao hoe mpitondra hafatra, mpitondra fanambarana avy amin'ny Jesoa Kristy. Ny fiangonana amin'ny alalan'ny soratra masina androany dia aloha dia manasa antsika mba mibebaka, manavao ny fiainana, mametraka ny fiainana araky ny tena izy, ary bakeo mba hitondra ny fanambarana nentiny Jesoa Kristy ho antsika, ary atao hoe mazava dia mazava izany fanambarana izany, dia momba n'Andriamanitra ary momba ny tsika kiraikidraiky. Koa raha fitinina dia azo lazaina fa ny soratra masina ho vakin'androany dia mifandray tsara miaraka amin'ny atao hoe teny faneva raisiny monseigneur Jean Désiré, izany hoe fanatanterahana ny sitrapon'Andriamanitra. Koa ny fanontania bevata no mipetraky, ino izany? Angamba ho jerentsika bakeo. Noho izany samy mijery tsika ao ampontsika antsaintsika, ahoana izany fanatanterahana ny sitrapon'Andriamanitra amin'ny fiainantsika izany. Fijoroana ho vavolombelona dia iraka izay mitondra ny fanambarana avy amin'ny Jesoa Kristy. Eka, raha jerena ny fiainana, ny raha misy ao amin'ny fiainantsika na ny zava-misy amin'ny fiainantsika, indraindray na mety matetiky dia mampisalasala, mampiahiahy. Tsy hita loatra ny mahavavolombelona antsika, tsy hita loatra ny mampitondra hafatra avy amin'ny Jesoa Kristy antsika. Indraindray ny fanatanterana ny sitrapon'Andriamanitra dia malemy. Noho izany amin'izao fanomboana sorona masina izao dia mahatsiaro tena fa mpanota fa misy betize na tsy mety isan-karazany amin'ny fiainantsika, ka tsy mijoro ho vavolombelon'i Jesoa Kristy araky ny tena izy. Noho izany koa mifona sady no mangataka ny famelana, tsodrano sy fanampiena avy amin'Andriamanitra. Miara-mitsangana ary sika hanao ny hira fifonana diso rahay ao amin'ny boky kely.
Fo amintsika ny Andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra ary hamela ny fahotantsika ka hitondra antsika ny amin'ny fiainana mandrakizay ihany. Hanome voninahitra an'Andriamanitra ary isika ka horetontsika ny hira manao hoe voninahitra ho an'Andriamanitra any ambony any amin'ny avo indrindra ao amin'ny boky kely.
sikibabaka Andriamanitro ianao no mpiandry ondry mandrakizay mitondra ny mpino mikolokolo sy mitantana ny eglizinao ary mifehy ampitiavana koa miany taminao izahay enganye ny mpanomponao raza finirina Jean Désiré natsanganao filohan'ny vahoakanao mba ho solontenan'i Kristy tokoa eo amin'ny andry ny ondriny sady ho mpampianatra azo antoka hitory ny finoana sy ho mpisorona mitantana ny fanompoam-pivavahana ary ho mpiandraikitra marina eo amin'ny fitondrana amin'ny alalan'i Jesoa Kristy zanaka ho tomponay izay Andriamanitra velona sy manjaka miaraka aminao ao amin'ny fanahy masina amin'ny taonina rehetra mandrakizay. Iaraka iaino ny tenin'Andriamanitra isika. Ny vakiteny voalohany dia nalaina tamin'ny boky mitantara ny asan'ny apôstôly. Tsy naresan'Andriamanitra ary tsy nahafoana ny fikasany velively ny nampijaliana sy namonoana an Jesoa tamin'ny zoma masina. Fa izany no fiarahany mijaly sy maty amintsika, izany indrindra no nentin'izy Tompo hamonjena antsika rehetra. Boky mitantara ny asan'ny apôstôly. Indray andro tao an-tempoly tany Jerosalema taorian'ny Pentekoty dia niteny tamin'ny vahoaka ny Piera nanao hoe: ry zanak'Israely, ny Andriamanitsy ny Abrahama, i Isahaka sy i Jakoba, ilay Andriamanitsy ny razantsika, no nanome voninahitra an Jesoa zanany, ilay natolotrareo sy novonoinareo teo anatrehan'ny Pilaty, na dia no heverina halefa aza. Ilay masina sy marina no lavinareo, fa lehilahy mpamon'olona kosa no notakinareo homena anareo. Ny andry ny fiainana no vonoinareo. Andriamanitra nefa nanangana azy ho velona avy eo anivony maty, ary izahay reto no vavolombelona izany. Ary izao ry havako, fantatro fa tsy fahalalana no nanaovanareo izany, toy izany koa ny an'ireo lehibenareo. Fa Andriamanitra kosa efa nampilaza mialoha tamin'ny teny nampitondray ny mpaminany rehetra, fa hijaly ilay Mesia hirahiny. Ary dia izany no nanatanterahany azy. Koa mibeba ianareo ary miverena mba ho foanana ny heloko areo. Izany ary ny tenin'ny Tompo. Isaony Andriamanitra. Ataontsika ny salamo fahaefatra. Ka ny fiverena no iarahantsika mira, fa ny andininy dia sy mpiventy. Ry Tompo Andriamanitro, aseho ianay ny endrikao mamirapiratra ao amin'ny firana vaovao 2:30. Oh
Bavaleu Riandiamanitra Panamarinai Rimpanalalaka ao interior e antrao ao e no ivavacao ne ataony tompo ity sakay zany vao miteny aho de eno ny avy hatrany izaho eny maro no mba sambatra azy ny hazavany tavanao tompo aintino aminay vantany vao mandry de matory ampiadananao ianao irery no fananako mafeno toky ay mandraky zay Fakteny faharoa taratasy voalohany nosoratany Masitay Joany apôstôly ny fahalalana ambam-pitiavana no tena fahalalana ary ny fitiavana rainasa no tena fitiavana izany nataon Jesosy mpamonjy ary izany ihany koa no hahafantarana fa monina ao amintsika marina tokoa ny fitiavan'Andriamanitra. Taratasy voalohany nosoratany Masitay Joany apôstôly. Manoratra n'ity taratasy ity aminareo aho anaka mba hialanareo amin'ny ota ary raha misy olona nanota manana mpisolo vava ao amin'ny ray isika dia i Jesosy Kristy ilay marina fa izy no sorom-pifonana mahafaka ny otatsika ary tsy ny atsika ihany fa ny an'izao tontolo izao koa ary ny fahafantarantsika fa mahalala azy isika
dia ny fitandremantsika ny didiny ny dininy fa izay milaza hoe mahalala azy aho nefa tsy mitandrina ny dininy dia mpandainga ary tsy ao amin'ny velively ny fahamarinana fa na iza na iza kosa mitandrina ny teniny dia tanteraka sy lavorary marina tokoa ao aminy ny fitiavan'Andriamanitra. Izany ary ny tenin'ny Tompo. Isaorina ny Andriamanitra. Hiara-mitsangana ary isika hitsena ny vaovao mahafaly. Jesoa Tompo, voasy aminay ny soratra masina, ataovy mirehitrehitra ny fonay. Tsika mianankavy any Tompo. Evanjely masina nosoratany masinday Lioka. Ny toko 420. Tamin'izany andro izany dia notantarain'ny mpianatra avy tany Emaosy tamin'ny apôstôly iraika ambin'ny folo lahy sy ny namany tafavory ny zavatra niseho tamin'ny teny andalana sy ny nahafantarina an Jesoa tamin'ny famakenany mofo. Mbola niresaka toy izany eo izy ireo dia niseho teo afovoany Jesoa ka nanao taminy hoe: ombanareo ane ny fiadanana, aza matahotra fa izao ihany. Taitra sady natahotra izy ireo fa natao no matoatoa no hitany ka hoy izy taminy: nahoana no mitebiteby ianareo ary nahoana no mianahana ao amponareo? Zahaho ny tanako sy ny tongotro fa izao mihitsy ity. Tsapaoka jereo fa ny matoatoa tsy mba mana nofo amantaolana tahaka izao ahitanareo ahy izao. Ary rehefa nilaza izany izy dia nasehony azy ny tanany sy ny tongony, ary ilay mbola tsy nino ihany izy ireo noho ny hafaliany sady mbola talanjona dia hoy Jesoa taminy: moa manankanina eto va ianareo?
dia notolorana izy ireo tapakazan-drano voatono sy tantely izy ka noraisiny dia nohaniny teo imasony izy rehetra ary ny sisa nomeny azy ireo dia hoy izy tamin'izy ireo izao no voalazako taminareo fonombola teo aminareo aho fa tsy maintsy ho tanteraka izay rehetra voasoratra momba ahy ao amin'ny lalàn'i Moizy sy ny mpaminany ary ny salamo dia nosokafany ny sain'izy ireo ahafantatra ny soratra masina ka hoy izy taminy araka ny voasoratra dia tsy maintsy hijaly Kristy sy hitsangako velona amin'ny andro fahatelo ary tsy maintsy toriana amin'ny fireneny rehetra miantomboka amin'ny Jerosalema ny fibebahana sy ny famelan-keloka amin'ny anarany ianareo no vavolombelony izany izany ary ny teny ny tompo Eka dia ataoko fa mazava dia mazava ny tenin'Andriamanitra no vakiana teo. Izany tenin'Andriamanitra izany dia aloha manazava amintsika ny mahazava-dehibe amin'ny fiainantsika kiraikidraiky ny atao hoe fifandraisana miaraka amin'Andriamanitra sady fifandraisana miaraka amin'ny hafa, miaraka amin'ny namana. Ary asongadiny izany soratra masina izany dia na hoe zavatra maromaro atao fanahenotsika dia aloha tsy maintsy mibebaka, tsy maintsy manavao ny fiainana, tsy maintsy atao hoe mandray Andriamanitra, mandray ny olon-kafa tahaka ny tena, atao hoe fitiavana. Io no votoatiny. Ary manao hoe ny votoatiny tena fototry ny maha-olombelona antsika dia ny atao hoe fanambarana avy amin'Andriamanitra, fanambarana avy amin'ny Jesoa Kristy. Raha fitinina dia atao hoe testamenta taloha sady testamenta vaovao iraiky ihany, fa ny lafiny samihafa manambara amintsika momba ny atao hoe toetr'Andriamanitra sady momba ny fomban'Andriamanitra ary manambara koa momba ny atao hoe maha-olombelona antsika, maha-olombelona antsika. Noko izany raha fitinina izany mba tsy hanalava ny resaky dia raha fitinina dia azo lazaina zavatra tsotra, zavatra iraiky ihany. Anefa na dia tsotra iraiky matetiky dia manahirana, matetiky no mavesatry. Haintsika io atao hoe tiavo ny tompo Andriamanitrao, tsy zay va? Avereno tiavo ny tompo Andriamanitrao amin'ny fonao manontolo, amin'ny sainao manontolo, amin'ny tenanao manontolo na vatanao manontolo. Tsotra io angamba. Ary ny faharoa manao akory? Tiavo ny namanao tahaka ny tenanao. Bon, raha jerena izany dia na hoe tsy manahirana loatra ny antsika atao hoe fitiavan'Andriamanitra, atao hoe mandeha ho azy.
Andriamanitra tsy hita, Andriamanitra tsy ao akaiky, raha tena manao betizy mandeha mikonfesy, vita tantara, manao hoe madio. Mivavaky koa, mandray sakramenta, bon, mahafinaritra, na hoe tiako tokoa, hoy itsika, hatea tsy misy hevitra raha jerena ny Andriamanitra. Fa raha tonga ny faharoy, efa zistoara, fa zistoara, na hoe tiavony namanao, manahirana be izany, manahirana be. Ahoana izy ty? Ahoana izy ty? Manahirana. Sarotra no fanatanterana azy. Noho izany ny soratra masina androany no miteny amintsika na hoe enteo ao akaiky, izany atao hoe tiavony namanao, tiavony namanao. Ary inona izany raha jerena ny soratra masina, izay koa no teny faneva raisiny ny Monseigneur vaovao, dia na hoe fanatanterana ny sitrapon'Andriamanitra. Raha tokoa, inona izany atao hoe sitrapon'Andriamanitra izany? Raha. Ahoana no fandraisana azy? Noho izany na hoe ny fandraisana azy dia tsotra koa, izany hoe fanambarana avy amin'Andriamanitra, fanambarana avy amin'ny Jesosy Kristy. Ary koa na hoe sitrapon'Andriamanitra tsy atao hoe boky taka ity tsara pôzy, mahafinaritra, raikitra tokoa ny raha iaby ao anaty, fa tsy izay ihany, na hoe misy, fa tsy maintsy mandray azy, tsy maintsy koa no mihaino azy, avy eo tsy maintsy mampiatry azy amin'ny fiainana, avy eo koa no atao hoe mampita ho an'ny hafa. Tonga vavolombelona, tonga vavolombelona, mpitory ny hafatra. Zay no mahasarotra azy atao hoe fitiavana, ny namana, fanatanterana ny sitrapon'Andriamanitra, manahirana azy, na hoe fandraisana ny tenin'Andriamanitra, fiainana azy, fampiarana azy, avy eo no atao hoe mijoro, mitory, izany ao amin'ny hafa. Angamba mba tafita ny lesona ho antsika satria aboabo ireto teny isan-karazany, dia ataontsika ny tantara fohifohy mba mazava ny adresy. Noho izany aloha dia misy indray andro taka amintsika toy any Morombe, any Andrefana, misy alany voanio, misy voany coco, ny sasany efa mahita, tsika ny Morombe dia mahay, misy ala, misy tompony koa. Ary ao anaty ala io misy voanio anankiray izay miboaboa, abo mahity, raha jerena koa ny voany soa be, mahafinaritra. Ny sasany voanio manodidina anaty ala, ny sasany dia tsy tena mahity, tsy abo, ny voany koa dia tsy mazava, hafahafa. Indray andro taka amin'ny fiainantsika misy taka izany koa, ohatra ny somonjara tsara pôzy, miboaboa moa, mahity, tsara pôzy, miboaboa tokoa. Taka misy koa amin'ny fiainantsika misy joary koa, abo matanjaky, bogosy tokoa, miboaboa tsy misy hevitra. Misy taka izany amin'ny fiainantsika. Zay koa no amin'ny raha. Noho izany misy taka izany dia na hoe tonga ny tompo ny ala io, voanio, ny coco, dia mitodika amin'ny raha atao hoe tsara pôzy, mahafinaritra izay miboaboa, na hoe mila anao ny tenanay, hoy ny tompo ny ala, na hoe ho tapahiko ianao. Hoy manao akory izao? Ianao te hamono anakay, nefa hitanao tsara pôzy, abo, mahafinaritra, mahity, nefa vonoinao ananakay, nefa enganao ireto tsy mazava adresy dia tsy mahity, kely, tsy mamoa, ahoana izy ty? Dia farany mbola ny vola koa ny tompony. Hainao tsy tapahiko vao ianao, mbola vakiko roa koa. Ahoana izy ty? Migesta tsy misy hevitra ny
voanio. Tena mafy be izany. Farany atao akory tsy hitany atao farany nanaiky avao. Da hoe raha ilainao anakay tapao, atao vakio koa ataovy ny raha. Tapainy tokoa ny tompony ala, tapainy tokoa ny voanio, vakiny roa, nataony karazany kanaly. Napetrany io ao anatiny loharano. Ary rano manondraka ireto malemilemy, ireto izay tsy mahity, tsy mahavoa raha. Noho izany zay no manambara amitsika na hoe zavatra tahaka izany no manambara amitsika na hoe tsy maintsy mahafoy, na dia atao hoe mihevy tena atsika na hoe ao ny anakay miboaboa, aia koa tsy maintsy mahafoy tahaka izany. Tsy maintsy mahafoy ho an'ny hafa, mifandray amin'ny hafa. Raha tsy zay aia koa tsy tafavoaky itsika. Ary atao fa zay no tsy mahatafavoaky antsika. Raha jerena ny lafiny isan-karazany amin'ny fiainantsika, sady samy miboaboa, samy atao hoe bogosy na somonjara soa, anefa avy eo raha jerena fiainana, ny fanompoana, ny fifandraisana, ny fihavanana, ny fanatanterana sitrapon'Andriamanitra dia malemy. Na raha jerena ny fiangonantsika angamba, raha jerena koa ny fanjakana misy antsika, misy gravy ihany, manahirana ihany. Noho izany atao fa ny votoatiny ny antony na hoe mbola kôkô izay tsy tapaina, mbola tsy vakina roa, mbola tsy hanampy ny hafa. Noho izany angamba hafatra ho antsika tsirairay. Noho izany indrindra amin'ny diosezintsika. Matoa ny Monseigneur Jean Désiré mametraka izany atao hoe teny faneva izany, izay manazava ny fiainany. Tsy ny fiainany ihany, fa fiainany diosezi manontolo. Mba ho tanteraka ny sitrapon'Andriamanitra na sitraponao Andriamaitro. Defi izany, defi ho antsika, aloha ho annareo, ho antsika pretra amin'ny diosezi, na hoe tiavo ny tompo, tiavo ny namanao. Defi izy io, taka izany koa ho antsika religiosy, na hoe mba ho tanteraka ny sitraponao. Noho izany tiavo ny tompo, tiavo ny namanao, taka ny tenanao. Taka izany ho antsika amin'ny diosezi manontolo, ny katekista, ny mpampianatra, ny atao hoe komiti-piangonana, ny kristianina tsirairay, hafatra iray ihany, mba ho tanteraka ny sitraponao. Izany hoe tiavo, tiavo dia hipetraka. Angamba ho antsika mpitondra amorombe koa hafatra izany, satria tsy atao hoe ho an'ny kristianina ihany, fa tsy ho an'ny fiangonana ihany izy io, hafatra avy amin'ny evekantsika izy io, na hoe mandray antana, tiavo ny tompo, tiavo koa ny namanao taka ny tenanao. Eka, atao fa mazava, voaray ve tsika? Mahafinaritra izany. Noho izany mitodika aminao razandry ny tenanay, noho ny mahazoky anao ny atao hoe amin'ny maheveka. Noho izany dia atao hoe enganie mba ho tanteraka tokoa amin'ny fiainanao manontolo, amin'ny maheveka manontolo amin'ity diosezi ity, ny atao hoe tiavo ny tompo, tiavo ny namanao, tiavo tokoa ny pretranao, tiavo tokoa ny religiosy, tiavo tokoa ny kristianina kiraikidraiky. Koa na hoe tsy handeha ho azy noho ny mahazoky anakay, satria efa niainana elaela ao anaty io kapoaky io ny tenanay, dia indraindray manahirana ihany. Noho izany dia atao hoe ny zava-dehibe, ny zava-dehibe Monseigneur, izy tiky
izy ty ihany. Raha ianao no matetika atao hoe mandinika mandray ny tenin'Andriamanitra, ny tenin Jesoa Kristy, avy eo mampiatra ataonao taka ny anao tokoa izy io, dia ho tanteraka tokoa ny sitrapon'Andriamanitra, atao hoe fitiavan'Andriamanitra sy ny fitiavanamana. Koa aza hadino satria indraindray tsika be asa, indraindray dia no lava be manahirana mandeha tomboky, mandeha laka, mampiasa tsy haiko 4x4 reradreraky matory ao andala sy ny sisa, anefa anefina izany aza dia hadino, tsy aza hadino ny mitodika amin'Andriamanitra, ny mivavaka, satria raha tsy miaraka amin'ny Jesoa Kristy, tsy miaraka amin'ny vavaka, tsy mahomby ny asantsika. Na dia tena indraindray reraky tokoa, efa matoritory, manao hoe hanao chapelet aho, indraindray 5 vao no vitako, efa dabo dia vita tantara. Na dia 5 aza atao fa zava-dehibe ihany amin'ny fiainantsika. Koa mazava ho azy, matoa androany mivory olona marobe taka izany, dia vonina hanampy aminao, na izahay zokinao, na izay pretra miara-miasa aminao, na religiosy, na kristianina, na ny ara-pitondrana, ara-panjakana, vonina hanampy anao, ary tsy manadino ambavaka anao. Henonao tamin'ny evanjely Jesoa Kristy miteny, ombanao ny fiadanana, ka misalasala, ka mitebiteby, miaraka aminao. Noho izany hoy ny tenanay koa mba tsy atao hoe hanalava ny resaky. Eka razandry, rambeso ny fanahy masina, rambeso koa ny tenin'Andriamanitra, ka mandehana ary mitoria. Mahafinaritra izany, mahereza. Ao anatin'izay fanekenan'Andriamanitra, fanoloratenan'Andriamanitra izay moa no antony ihany koa ny safidiana ny monseigneur Jean Désiré Razafinirina anyity tenin'Andriamanitra, teny fanefana iray ny Tomasina madio ity. Ity sy ho antsika rehetra mpiangona, koa miara-mitsangana ary sika andredona ny hira fiantsoana ny fanahy masina.
Satini fanahina angkahirana itu rumah bulumbe rumah Monseigneur Raimalala, mangataka anao ny Eglizy Masina Reny Malala, mba hanamasina any Montpera, Razafiny Jean Désiré, iantsorika ny andraikitra maeveka ato amin'ny diocèse-ny Morombe. Ao aminao ve ny taratasy avy any Roma manenjy azy ho eveka? Aty amiko, Monseigneur.
ny père Israël sekreteran'ny nonsiateur apostolika moa iny mampiseho ny taratasy fanendrena avy any Roma iny. Eka, vakio ary araha mihaino. François Eveka, mpanompon'Andriamanitra, ho an'ny zanaka malala Jean Désiré Razafinirina, pretran'ny archidiocèse Toliara, rektera sady mpampianatra ao amin'ny seminaire iombonan'ny diocèse Masindray Joany Badista Vohitsoa hatramin'izao. Voatendry ho Evekany Morombe, miarahaba sy tsodrano. Antsoiny Masindray Grégoire Legrand hoe zavakanto sy seza fanetretena ny fitantanan'ny olona izay antsoroany aorian'ny fandiniana lalina mialoha irery ihany sy raisina ampamendrehana aorian'ny faniliana ny avonavona. Eo ampandiniana io fotom-pampianarana io izahay izay miahy ny andehanondry ny tompo rehetra dia tsy mitsahatra manendry pretra mendrika hiasa ao amin'ny eglizy amin'ny fandarahana maha Eveka. Ankehitriny izahay mitodika amin'ny andehanondry ao Morombe izay tsy nanana mpiandry ondry taorian'ny famindran-toerana ny rahalay ajaina Zygmunt Robaskevitch, misionera ny fianakaviana masina any amin'ny fiketrahany mahajanga. Ary satria ianao ry zanaka malala niasa tamin'ny mpahavitriana sy nanatanteraka tamin'ny mpahendrena ny andraikitra maharektera amin'ny seminaire sy mahampampianatra hatramin'izao amin'ny fanehoana ny fitiavan'i Kristy sy ny eglizy dia heverinay fa mendrika ny antsoroky ny andraikitra maha Eveka. Koa rehefa avy nandreny ny hevitry ny sampandaharaha misana ny asa fitoriana ny vaovao mahafaly sy noho ny fahefana apostolika anananay dia tendrenay ho Evekany Morombe ianao, miaraka amin'zo sy ny adidy rehetra mifanaraka sy takiny zany andraikitra izany araka ny voalaza ny lalam-piangonana na ny code des droits canoniques. Alohan'ny fanamasinana anao Eveka izay azonao raisina ivelan'ny Roma amin'ny alalan'ny Eveka katolika anankiray nofidinao ary manaja tsara ny fetry ny liturgika dia ilaina ny anavanao fekempinoana sy ny fanomezan-toky fa tsy vadika aminay sy izay andimby anay araka ny lalàn'ny eglizy. Ankoatrin'izany, ambarao amin'ny pretra sy amin'ny vahoakan'Andriamanitra ankinina aminao ity fanendrena ity. Izy ireo izay entaninay mba handray sy hanaraka anao ankitsy-po amin'ny maha Eveka vaovaon'izy ireo anao. Hiaro anao any Andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra noho ny vavaky Maria Virginy sy Masindray Josefa ary amen mitafotafo aminao ny fahasoavana rehetra ilainao eo ampanatanterahana ity asa fanirahana vaovao ity. Natao teto Roma, Latran,
ny 12 febroary taona 2024 taona 110 nahapapanay François. Re Kristianna hapana dia husaintsaintsika sy hodinintsika ny andraikitra sy ny adidy angatainy Eglizy hiantsoroany ity havantsika ity. Ny ray hamonjy ny olombelona i Jesua Kristy tompontsika. Ary izy kosa naniraka ireo apôstôly 12 izay feno ny hery ny fanahy masina hitory ny evanjely sy ampiray ny firenena rehetra ao amin'ny vala tokany Kristy ary hanamasina azy sy hitantana azy. Tsy maintsy maharitra hatrany farany izao tontolo izao izany ka ny hanasoa ny olombelona no tokony ho katsainy eveka bebe kokoa noho ny loha laharana satria izay lehibe aminareo hoy Kristy mpampianatra aoka ho toy ny zandry ary izay mandidy aminareo ho toy ny mpanompo. Mitoria ny tenin'Andriamanitra na amin'ny fotoana na tsy amin'ny fotoana mampirisia amin'ny mpandeferana sy amin'ny pahaizana mandrakariva. Rehefa mivavaka ianao, rehefa manolotra sorona masina ho an'ny vahoaka ankinina aminao, dia mahereza mangataka ny fahasoavana miavosa, masampona asa maro, ary amin'ny harena tsy hita pesipeseny ao amin'ny fahamasinany Kristy. Aoka ianao eo amin'ny fiangonana ankinina aminao ho mpizarazara sy mpitana ary mpitahiry matoky ny harem-panay Kristy. Nofidin'Andriamanitra ray hiahy ny fianakaviany ilay mpiandry ondry tsara, mahalala ny ondriny sy fantatry tsy ny salasala mahavoy ny ainy ho azy ireo. Sady ray ianao no zoky ka fondray sy fonjoky itiavana n'izay rehetra ankinina amin'Andriamanitra aminao, indrindra ny pretra sy ny diakra miaraka aminao miantsoroka ny asany Kristy, ao koa ny ory sy ny mahantra ary ireo mpivahiny sy ny amporisio ny Kristiana hiara-mifarimbona amin'ny asany apôstôly ataonao, mahaiza haino azy ireo ampitiavana. Aza sasatra ny mikarika ireo mbola tsy ao anatiny vala tokany Kristy fa ankinina aminao ao amin'ny tompo koa ireo. Aza hadino fa ao anatin'ny Eglizy Katolika mirafitra amin'ny fitiavana dia anisany fivondrona ny eveka ianao. Koa aza mitsatra ny mitsinjo sy miahy ny Eglizy rehetra ary mazotoa mamonjy ireo Eglizy mila fanampiena.
koa tsinjovy ny andeha ny ondry manontolo ametrany fanahy masina anao ao amin'ny eglizin'Andriamanitra amin'ny anarany ray fa ianao no fitaritry ny ray eo amin'ny eglizy amin'ny anarany Jesoa Kristy zanany fa ianao dia manao ny raharahany izy Kristy mpampianatra sy mpisorona ary mpiandry ondry amin'ny anarany fanahy masina ilay mamelona ny eglizy sy manome hery hanehoana ny alementsika. Zao ary dia ho atiadina momban'izay fahavononana izay ity evika vaovao ity. Tamin'ireo ray aman-dreny masina fahagola ny manontany eo anatrany vahoaka raha vonona izay eo amasinina ho eveka ny tandrina ny finoana ary anatontosa ny adidy sy andraikitra ankinina aminy. Ry zandry malala, havana malala, sitraka ho ve ny mandra-pahafatinao ny anatontosa antsakany sy andavany amin'ny ampiany fanahy masina ny adidy sy andraikitra nankiny apôstôly taminay ary homenay anao amin'ny fametran-tanana aminao. Sitrako izany. Sitraka ho ve ny hitory ny evanjelin'i Kristy tsy anokijanona araky ny tena izy. Sitrako izany. Sitraka ho ve ny tandrina ny ratim-pinoana voatahiry ao amin'ny eglizy lalandava hatraiza ary nolovana tamin'ny apôstôly mba tsy ho simba ary tsy hisy fanangorony. Sitrako izany. Sitraka ho ve ny anorina ny eglizy vatan'i Kristy sy ny ray amin'ny lalandava miaraka amin'ny eveka rehetra faizy ny papa dimby ny masinday Piera. Sitrako izany. Sitraka ho ve ny hijoro ho ray mahakolokolo ny vahoakan'Andriamanitra sy tantana azy amin'ny alalan'ny famonjena miaraka amin'ireo pretra sy ny diakra miara-miasa aminao. Sitrako izany. Sitraka ho ve ny hiezaka ho tsara fandray sy angoraka noho ny anaran'ny tompo an'ireo mahantra sy vahiny ary izay rehetra voan'ny fahasahirana. Sitrako izany. Sitraka ho ve ny hikaro ny ondry very sy ny amerina azy ao amin'ny valan'ny ondry tompo taka n'ilay mpiandry ondry tsara. Sitrako izany. Sitraka ho ve ny talao amin'Andriamanitra tsy anokijanona ho an'ny vahoaka ary anatontosa ny adidy sy andraikitra mahaeveka anao. Sitrako izany ary engane Andriamanitra hanampy ahy. Engane Andriamanitra handavorary izao asa lehibe santariny ao aminao izao.
aoka isika hivavaka re kristianina fa mora fo sy mahefa ny zavatra rehetra Andriamanitra mikatsaka izay mahasoa ny eglizy ka engany androtsaka ny fahasoavany miavosa amin'ity vao nofidiny. Miara-mitsangana isika hanao ny litania.
Sambato. Mon père a Jean Bézil, pour le Sambato. Lucien Boutbassou, pour le Sambato. Rimasnai, Desire, Rimasnai, Desire, Rimasnai, Desire, Arizai manat tekona
Yesu tumpu Avia masinuri tumpu mayeri Tompo, henoi ampitiavana ny fitaloana ataonay aminao. Koa arotsay amty mpanomponao ty ny fahasoavana sy hery maeveka ary ampombay asa ny hasiny trodranonao amin'ny alalan'i Kristy tomponay. Amen. Ary miara-mitsangana isika amin'izay. Zao moa zany dia ho tonga amin'ny fametra tanana ataon'ireo évêque amin'ity vao amasinina ity dia ny évêque Mpanamasina voalohany Monseigneur Zygmunt Robaskevitch no hanatanteraka an'izany ary hanaraka an'izany avy koa ireo évêque rehetra izay tonga amin'izao fanamasinana izao. Ampanginana tanteraka no anaovan'ireo évêque an'izay fametra tanana izay ka eto no ezahana ampahafantarana antsika mpiaino ny Dato Don Bosco sy ny RDB Live ny mombamomba nyity évêque vao amasinina ity. Eo i Mopera Evariste avy amin'ny diocèse ny Toliara izay nipoiran'ity évêque vaovao ity. Inona no azo ambara Mopera ny momba n'izay hoe ezaka vita ny Monseigneur Jean Désiré Razafinirina nandritra ny napretasy tao amin'ny diocèse ny Toliara. Marobe ny zavatra tokony holazaina tokoa manoloana ny Monseigneur Jean Désiré satria dia niavaka tokoa izy teo amin'ny lafiny pastoraly izay nataony tamin'izy mbola fikera moa dia fikerako izy ary ny zavatra nampiavaka azy dia nila hevitra hatrany izy ary manao tatitra amin'ny curé ary indrindraindrindra ihany koa teo amin'ny lafiny fitantanana dia manao compte rendu foana izy, manao tatitra izy manoloana ny fandaniana rehetra amin'ny Mopera curé izay indreketany tao amin'ny paroasin'ny katedrala tamin'izany fotoana izany.
raha efa lasa curé indray izy a, anisan'ny tena nampiavaka ny monseigneur Jean Désiré dia ny atao hoe pastoral de proximité. Anisan'ny nifandray tamin'ny olona tany amin'ny quartier izy, ary nanentana ny quartier rehetra mba handray anjara amin'ny fiainam-piangonana, ary izay fanana ny fahaizana fampiasokasoka amin'ny kristiana tany amin'ny quartier izay a, dia nahitana fandrosoana lehibe mihitsy tao amin'ny fiangonana cathédrale tamin'izy curé, ary torak'izany ihany koa ny tao Sakaraha. Anisan'ny nampiavaka azy tamin'izy curé tao Sakaraha dia ny fizarany andraikitra tamin'ny mopera fikerany, ka ny mopera fikerany tamin'izany fotoana izany dia i mopera Laurent, ary nohainy mihitsy nandrindra ny asa pastoral, ny famangena ny zanam-piangonana tany ambanivohitra rehetrarehetra any. Ary nisy teny moa nataony rehefa zaho koa curé tao Sakaraha, dia rehefa curé tao Sakaraha zaho dia nanome sosokevitra izy hoe reto sy reto ny olona tokony fandraisanao mon père Évariste. Ry Andriamanitra Rain'i Jesosy Kristy tomponay, Andriamanitra mpankaheri sady ray tsara fo indrindra, aro hipetraka ianao fa mahita ny iva, ka fantatrao ny zavatra rehetra na tsy mbola ary asa, ary nanome lalana hitondrana ny eglizy ianao tamin'ny teninao feno fahasoavana, efa nofidinao hatrany voalohany. Ireo olomarina taranaky ny Abrahama, efa nanangana filoha sy mpisorombe ianao, ary nataonao misy mpandrara mandrakariva ny tempolinao. Noho izany, hatramin'ny naharianao izao tontolo izao, dia sitrakao ny andray dera sy voninahitra avy amin'ireo olona nofidinao. Ary izao ry Tompo, mba arotsay amin'ity olona nofidinao ity, ny hery avy aminao, dia ny fanahy masina, loharano ny fahaiza mitondra, nomenao an'i Jesosy Kristy zanakao malalanao, ary nomeny kosa ny apôstôly masina, izay nanorony ny eglizy ho tempolinao masina tamin'ireo toerana nalehany, mba hisy hiderana sy hankalazana lalandava ny anaranao. Ry ray mpahalala ny fony olombelona, ampio ity mpanomponao no fidinao ho eveka, hikolokolo ny andriany ondrinao masina, sy anatontosa antsakany sy andavany ny andraikitra mahampisorombe sy araintsiny amampondro, ka hanompoany anao andro amanalina mba tonga ny endrikao, ho faly lalandava mandray anay sy afanay manolotra ny fanomezana avy amin'ny eglizinao masina. Ampio amin'ny heriny fanahy mahampisorombe izy, mba hanana ny fahefana amela ny fahotana araky ny didy nomenao. Ampio izy hitsinjara ny fandrara araky ny fitsipika natoronao, ary hamaha ny fatorana rehetra araky ny fahefana nomenao ny apôstôly. Hankasitranao any izy fa malemy fanahy sy madio fo, manolotra toe-piainana mantra sy mamerovero, ka amin'ny alalan'i Jesosy Kristy zanakao, fa izy no anolorana anao rainay ny dera sy ny voninahitra ary ny fahefana miaraka amin'ny fanahy masina be ny asanao noho ny tsodrano miavosa ara-panahy.
ny veka-panamasina faharoa monseigneur Gustavo ary archevêque ny archidiocèse ny Toliara ary ny mpanamasina fahatelo moa zany dia ny archevêque émérite monseigneur Fulgence Rabeony fa teo mompera dia ny veka rehetra no nametra tanana nefa ny mpanamasina telo ny anton'izay ny aveka ihany no mametra tanana amin'izay aveka ho masinina satria mandray ny fifandimbiasa pahefana avy amin'ny dimby ny apôstôly ny aveka rehetra ka ny aveka rehetra no dimby ny apôstôly dia izay ihany koa no mahatonga ny pretra zany tsy mametra tanana amin'ny aveka izay ho masinina fa amin'ny fotoana famasinana pretra kosa dia ny aveka sy ny pretra zany no mametra tanana. Raiso ny evanjely ary mitoria tenin'Andriamanitra ampahendrena sy fahaizana mandrakariva. Misy ny fanolorana ny peratra izay no asinina omaly hariva, inona ny hevitry ny peratra io mo pera? Ny dikan'ny peratra moa dia io zany hoe ny fifamatorana amin'ny diocèse efa mafitra tanteraka amin'ny diocèse. Manambara ny teny napetrakao ka engany ianao ho voaravaka finoana feno tanteraka ary tsy anantsiny mitantana ny eglizy masina malala an'Andriamanitra. Ny mitra ihany koa dia mari-pamantarana ho an'ny eveka dia voatolotra azy le mitra amin'izao fotoana izao. Raiso ny mitra ka hamiratra ho aminao ny fahazavany fahamasinana amin'izay rehefa hiseho ilay mpiandry ondry faratampony dia hanolotra anao ny satroboninahitra tsy mety simba. Raiso ny tegna manambara fampiandry ondry ianao ary tsinjovy ny andreny ondry manontolo na nendreny fanahy masina anao ho eveka hitondra ny eglizy masin'Andriamanitra. Voatolotra daholo amin'izao fotoana izao ireo mari-pamantarana mahaeveka azy ankehitriny zany dia ho apetraka amin'ny fiketrahana mahaeveka ny diocèse ny Morombe azy i monseigneur Jean Désiré Razafinirina ka manomboka eto dia izy no hitarika zany ny sorona masina satria efa omena azy ankehitriny dia ny eveka-panamasina voalohany no ametraka azy amin'izany toerana fiketrahana mahaeveka ny Morombe azy izany miaraka amin'ireo eveka nanamasina azy moa ireo eveka roa izay nanamasina azy niaraka tamin'ny monseigneur Zygmunt dia ankafaliana moa no andraisan'ireo fivondronam-peny eveka Madagasikara any ity zandriny ity. Arahiko anao na iza na iza. dia miarahaba azy ny filonofin-dramben'ny eveka ny Madagasikara ny archevêque ny Antsirana na monseigneur Benjamin ny archevêque ny Fianarantsoa monseigneur Fulgence Rabemafaly monseigneur Marcelin évêque ny Fianarivo Atsinanana monseigneur Luc Olivier évêque ny diocèse ny Tolaniaro
ary manaraka azy amin'izao fotoana izao monseigneur Georges Varquet évêque ny Port Berger dia monseigneur Fidelis évêque n'Ambositra, monseigneur Jean-Nicolas Rakotojaune évêque mpanampy ny diocèse ny Morondava, monseigneur Rosario Vella évêque ny Moramanga. Dia eo ihany koa ny archevêque n'Antananarivo monseigneur Jean de Dieu Rawelson, ny évêque ny diocèse ny Tsiroan'ny Mandidy monseigneur Gabriel, ny évêque n'Antsirabe monseigneur Jean-Pascal Andretsoavina, ny évêque ny diocèse n'Ambanja monseigneur Donatien, ny évêque ny diocèse ny Mananjary monseigneur Alfredo Dornebrega, monseigneur émérite ny diocèse ny Fort-Dauphin monseigneur Vincent ary monseigneur Gaëtan Di Piero évêque ny Farafangana. Reo zany ny fondramben'ny évêque izay hitantsika niarahaba nyity zandriny rahalany izay voaniditra ao anatiny zany fondramben'ny évêque ny Madagasikara izany. Dia hitantsika amin'izany fa midadasika ity diocèse ny Morombe ity dia kristianina dia ataontsika nira manao hoe indro iraiko anao ampanjaka fitiavana ao amin'ny firana vaovao 2 sy 10. Ho fantapataritsika ary hoe manahoana ity diocèse ny Morombe izay hoentiny sy ho tantaniny monseigneur Jean Désiré Razafinirina ity Tatiana. Raha ny diocèse ny Morombe manokana moa dia ato amin'ny faritra andrefany Madagasikara no ahitana ny diocèse ny Morombe. Ny diocèse ny Morombe ihany koa dia misy district missionnaire 12 mandrafitra azy ity. Raha amin'ny rahalafin'ny ara-panjakana dia misy district 4 dia Morombe, Manja, Ankazoaba Atsimo ary Beroa no manamorona azy ary ahitana ihany koa faritra 3 tia Atsimo andrefana sy Menabe izay sarahany renirano mangoky ary Iorombe. Araka ny hita amin'ny saritany Madagasikara moa dia ranomason'ny canal de Mozambique ao amin'ny sisiny andrefana. Fa raha ny diocèse manodidina azy kosa dia miisa 5 dia Atsimo andrefana dia ny diocèse ny Toliara izay ao ihany koa Atsimo Atsinanana, diocèse ny Osy, ny ao Atsinanana dia ny diocèse ny Fianarantsoa, avaratra Atsinanana dia ny diocèse ny Ambositra ary ny ao avaratra ihany koa dia ny diocèse ny Morondava. Monseigneur Jean Désiré Razafinirina moa zany zao no évêque fahaefatra. Tsara tsy ivona kely no Père Fleuris hoe izavy ireo évêque nifandimby teto. Ny évêque nifandimby teto amin'ny diocèse voalohany monseigneur Giraud ny évêque ny Morondava izay mbola nitambatra tamin'ny Morombe tamin'izany fotoana izany. Faharoa monseigneur Joseph Zimmermann MSF Suisse izy évêque voalohany izay notendren'ny Papa Ray Masina tamin'ny varaka amin'ny folon'ny volana Jiona enimpolo 700 efa nodimandry. I monseigneur Hafner Alvin Albert mbola missionnaire ny fianakaviana Masina ihany koa ary monseigneur Robatskovic Zygmunt mbola missionnaire ny fianakaviana Masina ihany koa. Ary izao androany izao monseigneur Jean Désiré Razafinirina notendren'ny Papa Ray Masina François ho évêque fahaefatra tantana ny diocèse tamin'ny 12 févroary 2024. Zay zany raha fitenitsika kely ny hoe momban'izay hoe fifandimbiasa toerana teto amin'ny diocèse ny Morombe izay. Fa eto ihany koa ny Tatiana
firy-taona moa zay ny diocèse Morombe na nahoana ny fahaterahan ty diocèse Morombe ty? Raha ny fahaterahan'ny diocèse Morombe dia tamin'ny 13 avrily 1700 no teraka ny diocèse Morombe noho ny fangatahany monseigneur Girois de Vekan'ny Morondava ka dia nozaraina roa ary lasa nisaraka tamin'ny Morondava i diocèse ny Morombe. Arak'izay moa no izanana atao mitovy ny velarantany ananan'ireo faritra ireo. Ny faritra avaratra dia nijanona ho diocèse ny Morondava ihany fa ny faritra atsimo dia lasa diocèse ny Morombe. Dia i monseigneur Joseph Zimmermann no iveka voalohany amin'ny maha diocèse ny Morombe. Fa tamin'ny 13 oktobra 1700 no nanamasinana ho iveka tany Burmanstorff Suisse izay toerana nahaterana ny monseigneur Zimmermann. Ny 20 novambra 1700 no napetraka teto amin'ny cathédrale Morombe io monseigneur voalohany izay tao hoe isan'ny tantana ny diocèse tamin'ny voalohany io. Izany hoe 80 taona aty aoriana ny diocèse ny Morombe amin'izao fotoana izy. Antsika tsy afaka manaraka ny sary moa zany dia amin'izao fotoana izao ny évêque vaovao dia mitety an'ireo kristianina izay handraisany an'izay adidy handraikitra izay ary faly ireo kristianina miarahaba sy mirary soa azy amin'izao fahasoavana lehibe azo ny diocèse ny Morombe izao fa tsara ihany Père Fleury sy resadresantsika kely momba an'ity fiangonana district eto amin'ny diocèse Morombe ity. Iny tokoa tamin'ny fiandohoan'ny diocèse dia nisy 5 ireo district missionnaire na ny faritra missionnaire izay mitovy amin'ny ravitry ny paroasy amin'izao fotoana izao. Dia reto avy Morombe izay foiben'ny diocèse, Manja, Berroa, Befandriana, Ankazoabo Atsimo. Fa tsy kelikely dia nitombo isa ireo faritra missionnaire ireo satria be velarana loatra moa ny diocèse ary ny anitombo kosa nisan'ny pretra ka dia nosokafana ny faritra sasany izay hita fa azo ipetrahana ary mety azo ifandraisana amin'ireo efa nisokatra taloha. Dia reto avy izany ny Ambaikily, Andavadoaka, Tanandava Station, Akiliabo, Berinty, Fanjakana ka hatramin'ny 2010 Tonzobily dia nisy district 240 no anatin'ny diocèse ary hatramin'izao dia efa misy district missionnaire 440 izy. Manahoana tatiana ny fizarazarana izay district zay? Efatra amin'ny faritra voalohany no hita fa nizara faritra roa ny diocèse dia ny faritra andrefana izay misy ny renivohitr'ny diocèse ary ny faritra atsinanana. Faritra andrefana izany hoe andrefan'ny renirano Mangoky dia ahitana ny district na paroasy 7 renivohitra paroasy cathédrale Fomasin'i Jesosy Morombe, district missionnaire na Andavadoaky, district missionnaire na Avaradrova, district missionnaire na Ambaikily, district missionnaire ny Tanandava Station, district missionnaire ny Befandriana Atsimo ary district missionnaire ny Antanimeva. Fa ny avaratra atsinanan'ny renirano Mangoky ihany koa dia ahitana ny district missionnaire ny Kiliabo, district missionnaire ny Manja, district missionnaire ny Andranopassy. Ny faritra atsinanana moa dia ahitana district missionnaire miisa 4 ihany koa dia ao district missionnaire ny Ankazoabo Atsimo, district missionnaire ny Berinty, district missionnaire ny Fanjakana, district missionnaire ny Beroroa izany hoe ampitan'ny renirano Mangoky iny. Efa nankalaza ny jubile volamena fa 15 taona moa ny diocèse ny Morombe tamin'ny taona 12. Tadasika tokoa izay diocèse ny Morombe izay manahoana ny hoe ny pretra sy ny religieuse miasa eto amin'ity diocèse ity Masera Virginie? Masera efa ye fille de Saint Paul miisa 720 ny pretra diocésianina ary diakra iray no amasinina teto Morombe hatramin'ny 9 aogositra 1770 nanamasinana ny momperana manandray be Théodore Raphaël izay diocésianina voalohany ka hatramin'izao. Ireo fikambanana religiosy sy ny toerana iasany. Ny mopera missionnaire ny Fianakaviana Masina tamin'ny taona 570 miasa ao Andavadoaka, Ankazoabo Atsimo, Berinty, Fanjakana.
ny fikambanan'i Jesoa na ny Jesuita tamin'ny taona 1870 miasa ho be fandriana atsimo izy ireo. Ny maseran'ny fianakaviana masina mpitsaoka ny sakramenta masina miasa ao Morombe, Tanandava station ao Manja. Ny maseran'ny Fomadion'i Maria avy any Antsiranana miasa ao Andavadoka sy Ambahikily. Masera Oronista miasa ny Ankazoabo Atsimo. Ny masera Charité de Saint-Louis miasa ao Befandrina Antsimo. Izay zany ny fikambanan religiosy sy ny pretra miasa eto amin'ny diocèse-ny Morombe. Maromaro tokoa zany ataontsika hoe fikambanan religiosy miasa eto amin'ny diocèse Morombe izay. Inona sy inona avy zany tatiana natao hoe endriky ny pastoral misy eto amin'ity diocèse Morombe ity. Raha izay ihany koa no resahana dia ahitana ny sekoly, ny dispensaire sy ny maro hafa ankoatran'izay ihany koa. Betsaka zany ny zavatra sanin'ny fiangonana miandry ny Monseigneur Jean Désiré Razafinirina eto amin'ity diocèse ity. Ka izay no angatana ny vavaka amintsika mianakavy amin'izao adidy sy andraikitra lehibe izay raisiny eto amin'ity diocèse ity izay. Raha araky ny fanazavany moa ny ataontsika hoe ny sary no raisiny hanehoana an'izay iraka ankininy fiangonana amin'izay dia nambarana fa hoe ny sary izay ahitana ny azo fijaliany Jesu Kristy manambara an'izay iraka ankinina amin'izay ny fitoriana ny vaovao mahafaly fa etsy andanan'izay ihany koa ny fisian'ny voromailala izay endriky ny fanahy masina manambara an'izay hoe ny fanahy masina moa zany no hery entiny miatrika an'izany adidy atrehany izany. Dia eo ihany koa moa ny baobaba izay manambara ny fomba amam-panao aty amin'ity faritra ity ary mampiavaka n'ity faritra ity ary manambara ihany koa fa mitahiry aina izany baobaba izany. Pretra miasa ato amin'ny diocèse mba hiakatra ety anoloan'ny hôtely fa hanao ny tokom-panekena eo anatrehany vegantsika vaovao. Mandrapivonin'izay pretra izay dia azavaina amintsika ihany aloha zany ny hevitra ity sary famantarana izay nofidiny Monseigneur Jean Désiré Razafinirina ity. Nambarana ity ny hoe misy ny baobaba izay manamarika sy mampiavaka n'ity faritra aty atsimo andrefana ity fa araka ny fanazavany dia hoe ny baobaba dia mitahiry rano izay aina mamelona fa maharitra ihany koa ka aharitra araka izany ny fitoriana ny vaovao mahafaly izay atao ity amin'ity toerana ity. Ary eo ambanin'ny baobaba dia misy ny tany izay mamilazana izay hoe faritra hitoriana ny vaovao mahafaly izay. Fa eo amin'ny sary ihany koa ahitana ny lakana eo amin'ny ranomasina izay lakana manambara ny fiangonana fa aty amin'ity faritra ity io lakana ihany koa no fitaovana entina mitory ny vaovao mahafaly eo amin'ny fiarahamonina misy azy aty amin'ity faritra ity zany. Ary io lakana io dia mamakivaky ny ranomasina izay manambara ny fitsapana ho arahantsika ary izay fanomezatoky ny pretra izay. Dia sitsakareo ve ny ray bebe koa ka handatena sy hanamafy ny toky izay nomenareo tamin'ny andro nanamasinana anareo noho ny fitiavana ny Kristy momba ny raha masina nekenareo tamin'ny kafaliana hatao amin'ny fiangonana. Sitsakareo ve no bizara mahatoky ny fanomezan'Andriamanitra ka hanatotosa tsara ny adidy momba ny toriteny, hankalaza ny Eukaristia sy hanatanteraka ny fomba mpivavahana rehetra, hanamarika ny Kristy filoha sady mpiandry ondry
ary tsy hikendry valisoa fa ny hanikenjena dia ny famonjena ny olombelona. Manome toky ve ianareo fa hanaja sy hanaky ahy sy zay handimby ahy? Mivavaho ahy koa mba ho mpiasa mahatoky aho amin'ny raharaha ny apôstôly nankinina amiko na dia tsy menjika zaho, ary mba hihalavorary isanandro ny maso ny tenany Kristy ahy eo aminareo, hahitanareo ahy mitovy toetra aminy, izy ilay mpisorona sy mpiandry ondry tsara sady tompo no mpanompo ny olona rehetra. Ataontsika nira manao hoe tsika ro azo manga mandritra ny fotoana izay iaraban'ny pretra ny eveka vaovao.
hiditra amin'ny fankalazana ny Eucharistie isika ka andeha handrotsaka ny rakitra isika fa tsy mihetsika eo ny toerana eo fa misy mparanty rakitra hitetitety any anevitsika any dia ny hira ataony koraly. Dia ohatra izay kely vetivety aloha ny fanazavana an'ilay mari-pamantarana na ilay armoirie izay nofidiany Monseigneur Jean Désiré Razafinirina mamaritra an'izay adidy sy andraikitra ankiny ny eglizy aminy eto amin'ny diocèse ny Morombe izay. Dia efa ndraisana tamintsika teo moa zany ny hoe nisy ny lakana dia nisy ny ranomasina izay manamarika ny fitsapana izay iainan'ny fiangonana ankehitriny ka naseho ao anatin'izay marika ny maha eveka azy izay. Mivavakio nefa tsy manao misy tsapona njanagna harehiho tsy manao sy tsaponjanagna tsy manao sy tsaponjanagna dia manao mivavakio nefa tsy manao misy tsapona njanagna harehiho tsy manao sy tsaponjanagna tsy manao sy tsaponjanagna Sapuna, kisi sapuna, kisi sapuna, tanzananzananga. Kisi sapuna, kisi sapuna, kisi sapuna, tanzananzananga. Singisi sapuna nuwata, pangisi sapuna. Utantela che si sapuna Utantela che si sapuna Utantela che si sapuna Utantela che si sapuna
tsy manao ny sitraponanjanagna are iô tsy manao sitraponjanagna tsy manao sitraponjanagna ia manao mivavakio nefa tsy manao ny sitraponanjanagna are iô tsy manao sitraponjanagna tsy manao sitraponjanagna isitrapona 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 patsananjanagna isitrapona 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 patsananjanagna akoatran'izay le hoe ranomasina izay a dia misy ihany koa ny saloim-bary ao anatin'izany mari-pamantarana nofidiny Monseigneur Jean Désiré izany. Ny saloim-bary moa zany a dia nambarany fa ny vary no mamelona fa tandindo ny Eucharistie ihany koa aina mamelona ny Église a izany saloim-bary izany. Samia mamia,
hira ataontsika mandritra ny fitondrana fanatitra tsy tsaiky tsy olobe.
mofo madio tsy misy lalivay, firana vaovao raika amin'ny telopolo sy dimanjato. Tua tu, tu já e anda.
aoka ivavaksika menakavy mba kasisan'Andriamanitra ray mahefany zavatra rehetra ity sorona tolotro sy atolotra reo ity. Ry tompo be indrafo iantsao izahay ary engane ny fanomezanao masina atolotra iampanajana mba hasambatra anay hanana mpianjy sady ankasisanao avy indrindra no hitondra ny eglizinao masina amin'ny alalan'i Kristy tomponay. Ombatsika mianakavy aneny tompo Asandra tuarini fu Isari rangkasau ni tumpah diamani tika Mendikasirari ni tukua ari mety sady mahafonjy ny mideranao lalandava ry tompo ray masina fa indrindra amin'izao fotoana anaovana sorona ny Kristy zanak'ondry ny paka izao ilay tsy nitsahana n'olo tena ho anay ary niaro anay sy nitalao anay lalandava eo anatsehanao ilay nanao sorona nefa tsy maty intsony ilay novonoinao faty nefa velona mandraky izay ka no izao afaliana lehibe ampaka izao dia mienta karavoana ny tany tontolo ary ny hery any ambony sy ny anjely dia mihira sy mangalaza ny voninahitsao tsy mitsatra manao hoe Lilani
eny masina tokoa ianao ryray ary rarina raha mederanao ny voary rehetra ary ny tananao fa amin'ny alalan'i Jesosy Kristy zanaka tomponay no ny asa ny fanahy masina sy ny heriny dia manome aina sy manamasina ny zavatra rehetra ianao ary tsy mitsahatra mamory vahoaka ao anao mba hisorona madio atolotra ny anaranao tsy ankijanona hatraiza ka indreto zay tafavory eto anatrehanao miombona fanahy amin'ny eglizy manontolo amin'izao andro voalohan'ny herinandro zay ankalazanay ny paka izao ankalazanay ny Kristy nitsanganao velona avy eo anivony maty mankalaza azy nasanjatrao eo ankavananao Andriamanitra ray koa mitalamantanandro aminao zahay ray engane reto fanahitra entinay natokana ho anao ireto mba ho sitraka ny anamasina azy amin'ny hery ny fanahy masina ka ho zary vatana sy rahan'i Jesosy Kristy tomponay fa hafatra navelany no ankalazanay izao misteri izao fa ny alina nanolorana azy dia nandray mofo izy nisaotranao ka nitsodrano ny zarazara sy nanome azy ny mpianany nanao hoe samia mandray sy mihinana amin'ity ianareo fa vatako ity hatolotra ho anareo toy izany koa no niavy ny sakafo dia nandray ny kalisy izy nisaotranao ka nitsodrano sy nanome azy ny mpianany nanao hoe samia mandray sy misotro amin'ity ianareo fa kalisy misy ny rako ity ra iorena ny fanekem-pihavanana vaovao sady mandrakizay halatsaka ho anareo sy ho an'ny be sy ny maro ho famelana ny fahotana ataovy izao ho fahatsiarovana eny riray tsaroanay ny zanakao na izy nijaly amonjy anay na izy nitsangako velona tamin'ny fomba mahagaga na izy niakatra any an-danitra ary miandry azy mbola ho avy fanindroany izahay ka fo velom-pisaorana no anolorana ianao zao sorona velona sady masina izao mba topazomaso re ity fanatsy ny eglizinao ary jereo fa izao lay sorona natolotsy ny zanakao sitraka-o hampitony anao ka engane rehefa nahazo hery tamin'ny vatana sy ny rany izahay ary enika ny fanahy masina dia mba hiharihary fa vatana iray sy fanahy iray ao amin'ny Kristy izy fanahy masina ny andavo rary anay ho tonga fananitra manakizay ho anao mba omendrika iray lova amin'ny olom-piridinao indrindra masiny marivitsiny ren'Andriamanitra masina Josefa vadiny malala masina ny apôstôly sambatra ny Martinao be voninahitra ary ny olo-masina rehetra no ny fitalaony dia matoky izahay fa ahita fanambinina lalandava eo amin'ny renanao
Heno ivavaka isahay riray. Kay ty sorona mampiavana anay aminao ity anie. Hitondra fandriampahalemana sy famonjena ho an'izao tontolo izao. Ho sitrakao anieny hanamafy finoana sy fitiavana ny eglisinao mivahiny aty an-tany. Miaraka amin'ny ray aman-drenay ny Papa François mpanomponao. Monseigneur Rasafinirina Jean Désiré, izay sitrakao nasandratra ho anisan'ny eveka sy ny eveka rehetra miara-mitondra ny eglizy ary mpanao raramasina rehetra tsy ankanavaka mba mivahoaka manontolo na votanao. Amin'ndrao fo ny fianakavinao ka treo ny vavaka ataony fa sitrakao ny joroany eto anoloanao. Ary ireo zanakao rehetra mihelipatra na eran'ny vasan-tany mba piraiso aminao riray fa be fiantra sy be indrafo. Ireo avanay no dimandry sy izay rehetra lasany ankoatra nahita sitraka taminao dia mba mindrao fo fa raiso any mifanjakanao. Manantena ny hoany kosa izahay indray ho henika ny voninahitrao mandrakizay amin'ny alalany Kristy tomponay ilay anomesanao ny soa rehetra amin'izao tontolo izao. Fa amin'ny alalany sy miaraka aminy ary ao aminy ry Andriamanitra ray maefa ny zavatra rehetra dia anao avokoa amin'ny fanahy masina ny aja mamboninahitra amin'ny taona rehetra mandrakizay. Amen. Manafanay amin'ny ratsy rehetra riray ary mba feno ny fiadananao ny andro iainanay. Engany mba rindrafonao izahay ka sady ho afaka mandrakariva amin'ny fahotana no lamina tsy ho azo ny tebiteby na toinina eto ampiandrasana ny asambarana mpanantenainao sy ny fiavian'i Jesoa Kristy mpamonjy anay. Ry Jesoa Kristy Tompo, ianao nilaza tamin'ny apôstôlina hoe fiadanana novelako anareo, ny fiadanako nomeko anareo. Ko aza ny fahotanay no jerena fa ny finoan'ny eglizinao, ka ho sitrakaoany ny ampiadana azy sy ampiray azy araka ny sitraponao. Fa ianao velona sy manjaka amin'ny taona rehetra mandrakizay. Amen. Mba tsika mianakavy mandraka rivany e.
ny fiadana ny tompo. aoka aneo ampebe maso isika fa miavo amin'ny fiadanany Kristy. Hira ataontsika mandritra ny fifandraisan-tanana, fitambara ny fitiavana. Thank you.
sambatra zay voantso ny zanak'ondry amin'ny fanasany. Ity ny zanak'ondry n'Andriamanitra, ity ilay manala ny fahotany izao tontolo izao. Ny vatana mandrany Kristy nehita iantsika rehetra ho velona mandrakizay. Amen. Hira ataontsika mandritra ny fandraisana ny vatan'ny tompo, ataony koraly. Ny Eucharistie masina no faratampony amin'ny fiainana maha-kristianina. Dia izay no anentana antsika mianakavy a iompo amampana handray ao am-po an'izay Jesoa izay mampiray antsika izay. Ho anao any an-tokantrano izay tsy afaka miara-miombavaka amin'ireo kristiana any am-piangonana, ianao izay miaraka aminay miombavaka amin'izao fotoana izao, dia asainay ianao a handinika ao am-po an'izany Jesu Kristy mampiombona antsika izany. Nano
Ianao Jesosy la Eucharisty nampianatra mba hifankaty fiombonana ianao firaisana ampanay fenao lay mofonaina mofozaraina Ianao Jesosy la Eucharisty nampianatra mba hifankaty fiombonana ianao firaisana ampanay fenao lay mofonaina mofozara ao anatin'izao vavaka ataontsika zay ihany koa no any an-tanina antsika mianakavy hitondram-bavaka nyity diocèse ny Morombe ity hitondram-bavaka ihany koa ho an'ny monseigneur Jean Désiré Razafinireny. Jesus, lumufun fenana. Tiangaya izai minua, faumeni fenana madakiza. Jesus, la yanja manita itunganu. Nananga suruna amelu nanti Jesu buku sadamalito Diana Tanga Mafuna Ninana Nibato Namanda
manija Itu Diana
maro ny fahasoavana izay omen'Andriamanitra antsika isan'andro ary indrindra ny fahasoavana lehibe izay nomen'Andriamanitra antsika tamin'ny nanomezana antsika ny Monseigneur Désiré izay tantana an'ity diocèsetsika ity ka isaotra an'Andriamanitra ary isika ka andeha isika andretona ny hira manao hoe fa ny fahasoavan'Andriamanitra no hira voalohany ary ny hira faharoa dia ny hoe lavariaky Ndranagnahary. miaraka amin'izany hira zany koa no anandratantsika ny vavaka fisorana an'Andriamanitra amin'izao fahasoavana lehibe no raisin'ny diocèseny Morombe izao.
dia ho atambatritsika ary a izany vavaka fisaorana n'Andriamanitra izany. Ry Tompo Andriamanitra Andriananahary io, ny asiny kominio ane ho sitraka ao ampitombo fahasoavanao menao ty mpanomponao raha zafinirina Jean Désiré Vekanay hahatosany ny adidy mahampianjonzy tsara azy ka ho mpanompo mahatoky ny tenanay homendrika ny valisoa mandraky izay amin'ny alalan'ny Kristy tompona. Hiditra amin'ny fandraisam-pitenenana isika ka ny handray teny voalohany eto dia ny komity solotenan'ny vahoaka an'Andriamanitra ato amin'ny diosesy. Ny teny faharoa dia ny solotenan'ny fivondronana benevika eto Madagasikara, ary ny fahatelo dia Monseigneur Lenonce Apostolique, ary hamarana izay fandraisam-pitenenana izay dia ny avekatsika Morombe. Fa alohany hanaovana izay fandraisam-pitenenana izay dia manainga ampanajana an'izay ilaza ny vaovaom-piangonana. Dia faly misaotra an'Andriamanitra atsika tamin'ity tombonandro bevata nomenantsika n'androany ka natontosahantsika nitsaka sy andavany ny fanamasinana eveka ho any evekan'ny diocèse-ny Morombe dia son excellence Monseigneur Razafinirina Jean Désiré. Son excellence Monseigneur Lenonce, son excellence Monseigneur filoha vivonjonam-beny eveka eto Madagasikara Rahary Lamboniaina, ianareo arceveka rehetra, ianareo eveka rehetra, ianao révérend père administrateur diocésain ao Ambatondrazaka, ianareo vicaires généraux sy les bénéfiques ambanandre religieuses, ianareo pretra, ianareo religieuses lehilahy sy vehivavy, ianareo solotena mpanjakana, ianareo filoha komity mpiangonana eto amin'ny diocèse sy any amin'ny paroasy, dia faly miarahaba antsika iaby nahatratsy ny andro androany. Ny vaovao-mpiangonana izay fampizarako amintsika eto moa dia mahakasika ny fivorian'ny pretra diocèse ato amin'ny diocèse-ny Morombe. Hivory ny pretra diocésiana ato amin'ny diocèse-ny Morombe manomboka ny alakamisy 20 ny volana avril ho avy izao, dia ny sabotsy 20 ny volana avril ihany koa dia hisy ny sorona masina ny messe krismaly fanamasinana an'izay menaka masina izay anasana antsika kristianina rehetra tsy havana tsy fidiana eto amin'ny paroasy katedraly Fomasin'i Jesoa. Ny sorona masina amin'ny sabotsy 20 ny volana avril io dia anomboka amin'ny 7 rahamaraina. Dia ny alahady 20 ny volana avril ihany koa no handraisantsika an'ireo pretratsika izay miasa ato amin'ny diocèse-ny Morombe amin'izay fahatongavandrozy eto amin'ny renivohitr'ny diocèse izay. Dia izay sy izay ary moa ny vaovao-mpiangonana azo ny fampizaran teto, misaotra ny haino hatramin'ny farany.
dia manainga anareo izay handray fitenenana amin'ny solotenany kristianina ato amin'ny diosesy Morombe. Misaotra nanomeny fitenenana Andriamatoa Hajaina, ministry ny jeunesse et sport sy ireo mpiaradia aminy izay solotena ny filoham-pirenena Andry Nirina Rajoelina, son éminence nonce apostolique Thomas Grisa et révérend père secrétaire à l'annonciature père Israël, son excellence ho an'ny filoha ny fivondronan'ny beneveka Monseigneur Fabien, son excellence arcevêque Antouliar, Gustavo, ianareo ray aman-dreny malala, évêque rehetra manatrika eto, révérend père vicaire généraux, révérend père secrétaire de l'administration épiscopale père Séraphin, révérend père provinciaux, révérend père rehetra ato anatin'ny diocèse sy avy any ivelan'ny diocèse izay manatrika eto avokoa, révérende sœur provinciale izay rehetra tonga eto, ny religiosy lehilahy sy vehivavy izay manoloana eto, ianareo mpitondra fiangonana ato anatin'ny fivondronam-beny FFKM, ianareo manampahefana araka ny ambaratonga-pahefana misy ianareo tsirairay avy, ianareo manamboninahitra araka ny laram-boninahitra misy anareo tsirairay avy, ianareo mpandraharaha na miankina na tsy miankina amin'ny fanjakana, isika kristianina iray tanàna, iray tanindrazana, tsy fidina tsy avahana izay vory manoloana eto izao, sivily sy miaramila, tompoko lahy sy tompoko vavy, tsy satry ny izinga ny isotrona rano fa no izy analana etaeta dia ataony izany, tsy sitrapony akanjo ny itafiana fa no izy atao aroenatra dia tanterahany izany, tsy fidy kokoa ankehitriny ny joro eto anoloanareo tompony teny, ny antim-panahy ny tompony teny fa noho ny adidy napetraka amiko dia ekeko ampanetrentena sy ampitiavana anareo izany rehetra izany. Koa manao azafady tompoko, manao azafady raha isalovam-pitenenana manoloana anareo kiady sy voninahitra, manao azatsiny ihany koa amin'izany rehetra izany, amin'izay rehetra olazaina fa ny teny maro mantsy tsy ilaozan'izay diso, koa mamela ahy ianareo. Ny tendrombohitra hono tsy mihoatra ny ankaratra, ny renirano tsy mihoatra ny mangoky, ny midadasika koa tsy mihoatra ny ranomasina, fa ny masina rehetra nizaniza masina tsy misy mihoatra n'Andriamanitra, koa rariny sy itsiny raha midera sy misaotra azy sika noho ny fanatanterahana izao fanamasinana eto amin'ny dioseziny Morombe izao, fa ny sitrapony no tanteraka dia mahazo baba ny evekany Morombe. Ny tonga tsy miarahaba tokoa no namantezitra ary ny arabaina tsy mamaly sokajiny vinitra ka atolotra anareo ny arahaba, koa amin'ny anaran'ny komity mpiangonana manontolo manerana ny dioseziny Morombe no hitondrana ny teny fiarabana ho antsika rehetra tonga manoloana an'izao fanamasinana ny evekantsika izao. Ka hoy izahay ato amin'ny dioseziny Morombe hoe akory aby rolahy e, toy tsika. Misaotra amin'ny fiaraha-mimbombavaka n'androany fa izao fihetsika naseonareo anay aty amin'ny diosezina izao dia fanehoam-pitiavana sy firaisam-po tanteraka aminay. Arak'izay dia miteny indray mbavandraiky zahay ato amin'ny dioseziny Morombe hoe mahavelo bevata lahy, izay anjakany fitiavana dia anjakan'Andriamanitra. Misaotra anareo izahay ato amin'ny dioseziny Morombe fa afaka miaradia isika na dia ato anatin'ny fahasamihafana aza.
na fohy fotoana ianareo nandany vola aman-karena tsy nitandro asasarana nankaty aminay na fohy namela ny antom-pivelomanareo noho ny fitiavanareo ny diosezinay tsy ho voavalinay izany fa Andriamanitra manankarem-pahasoavana no amaly izany araka ny lehibe ny famindrampony eto ary izahay dia mametraka ny fialantsiny raha misy tsy fahalavorariana any amin'ny toerana nandraisanay ianareo amin'izay toerana na any amin'ny site na any amin'ny trano ny vantananareo isaorana manokana etoana ianareo solon-tena mpanjakana izay namela malalaka ny fanatanterahana ny fanamasinana ny evekanay izao koa misaotra eram-po misaotra eran-tsaina engane aleo alasana ianareo eo amin'ny toerana misy anareo tsirairay avy mitodika manokana amin'ireo mpitandro ny filaminana izahay satria ianareo no tandroka arony vozona ary ampinga fiarony vahoaka natory mivombato izahay fa nandro fahalemana ny tanànanay noho ny fikirizanareo aina ka engane ianareo reo no vavahady antony vohitra ary ho varavarana antony hidiny trano misaotra manokana ihany koa an'ireo mpanao gazety izay nahatonga solotena eto ny solotenan'ny Radio Plus eto ny solotenan'ny Gazety La Croix eto ihany koa ny solotenan'ny RDB ny solotenan'ny Radio Fihamy avy Antoliara tsy nateonareo zanaky ny kalafa ny diosezinay raha nanao izao lanonana izao ka tonga nareo tsy nanavaka anay tsy nanao anay anjorom-bala fa manahaka ny diosezi iabiaby avao koa ny volo no tsara bango fa teo ny fiarah-miasan'ny tanana sy ny fihogo izao lanonana izao ihany koa no tanteraka nalamina narindra satria teo ny fifanampiatsika sy ny fiarah-miasantsika rehetrarehetra izay ny fanampy nandritra n'izay fanomanana ny izao andro manandanja ho an'ny diosezinay izao ka ny entanjaraina takoa dia mora entina tanteraka amin'izao hetsika izao no tenin'ny fanevan'ny diosezinay hoe izay mitambatse ro vato dia mba ho eglizy miaradiany isika rehetra ny 19 novembre 2022 dia daty andro nampikorontana anay ato amin'ny diosezin'ny Morombe raha vao nandre zahay fa lasany mahajanga ny babanay androany anefa zahay dia mitoto rebo-kafaliana koa eto amin'ny tokotany malalaky ny paroasy ny fomasin'i Jesoa eto Morombe fa nahazo baba vaovao ndraiky nandritra ny tsy nananay baba nefa tsy ny raviravy tanana ny administrateur diocesainay fa nanao ny ainy tsy ho zavatra nanatanteraka ny adity nankiny evekany mahajanga taminy porofo mitoka amin'ny tenda tsy misy distrika missionnaire tsy ny voatetiny tato anatiny diocesinay tsy nisy ireo nanantena ny azo sankinamentany fankairezana ka tsy nazo izany tamin'ny tsy fanananay baba tagnatin'izay iray taona izay koa eto ary zahay révérend père administrateur diocesainay dia mitodika aminao manokana noho ny fikarakaranao anay hitanay arabakteny fa tsy nipetraka ianao fa vao maika amin'ny mpitombo ny finoanay zay hita fa ketraka noho ny fahalasan'ny baba tany mahajanga dia misaotra eram-po eran-tsaina ho an'ny administrateur 12 février 2023 ny babanay naterinay tany mahajanga naterinay na dia tsy foy azy satria kely finoana zahay androany anefa faly zahay fa nazo vaovao nanomboka tamin'ny 12 février indray mandeha 2024 horakora-pifaliana ny teto amin'ny renivotry ny dioseze na heny fa nahazo baba nareo araka ny fanapahana avy amin'ny papa ray masina izao no tanteraka dia teo ny fiarah-miasa ny tompona ndraikitra manatandrify an'izay koa mitodika mitoy ray aman-dreny vaovaotsika toy tsika kristiana eto amin'ny dioseze ny Morombe nahazo baba tsika son excellence monseigneur indreto izahay andianondrinao faly tamin'ny fihetsikay faly tamin'ny
fanomananay ny atongavanao tsy andronay ny 12 février teo zao iha avy ampelatagnana etoa ondry besiasia izahay reto ondry mahery loha vasa ka eo iha baba hanorotoro anay vonina ny kristianina ato amin'ny dioseziny Morombe ny ara-miasa ny fanampy aza misalasala antsoy alina zahay fa ho tonga antsoy antoandro zahay fa ho avy ka hoy zahay abiaby hoe mivavaka ho anao mirary soa engane ny fanahy masina mpanamasina anamasina anao engane ny fanahy masina mpankahery anome hery anao de maleova mahalasana. Ny manaraka an'izay sambasambany zao eto anivondreny votriny dioseze no mahita eveka marobe manerana ny Madagasikara fitiavanareo anay zay ho anareo ao anatin'ny fiombonambeny eveka koa izao fandalovanareo izao dia mametraka tantara ato amin'ny diosezenay tsy mahavaly fitia toa zaza nefa zahay reto kanefa hanamarika ny fandalovanareo eto amin'ireny votriny diosezenay ireo ary misy raha kelikely tsy mifanaraka amin'ny voninahitrareo sy ny toerana misy anareo kanefa ho aneveka manontolo dia raiso fa vokatry ny fonay. Somary sahira moa reto anakitsika reto fa tsy mahay an'ireo eveka reo toy moa eveka ny Port Berger zao sa toy gnany Fort Dauphin zao sa toy gnany Miarinarivo nefa Miarinarivo mbole 11 ho avy zao tsika iombom-bavaka ihany koa amin'ny fanamasina anazy any amin'ny toerana misy azy de mba toroy hevitrao toroy ny anatsika tokony ho aiza sy ho aiza no anjaran'ny eveka nahazo avy va jerijereo sao dia mbo misy evekatsika tsy nandray maro mpandalovany taty amintsika elaela koa ne tsika vao hitandrozy abiaby reto hoe tompoko vavy manoloanantsika eto moa ny solotenany Papa Ray Masina izay vinahitana izao fivoriana eto an-tokotany ny paroasy izao koa rariny sy hitsiny raha mitodika amin'io solotenany Papa Ray Masina io sika ankasitraka azy fa tamin'ny alalan'ny fiarah-miasan'izy ireo no nahazo atsika izao baba vaovao izao. Honorable assistance, permettez-moi de m'adresser spécialement au représentant du pape. Son éminence, Monseigneur l'énonce apostolique, nous chrétiens du diocèse de Morombe et ma personne, reconnaissons la grandeur de vos passions envers nous, car nous vous rendez visite l'année dernière, le moment où nous avons privé d'évêque, pour effectuer surtout la messe chrismale.
Nous nous souvenons encore la résonance de vos discours promettant qu'un évêque sera disponible chez nous très bientôt. Désormais alors, permettez-nous d'exprimer nos remerciements pour la promesse étant ainsi seulement dans un an. Veuillez transmettre au pape nos gratitudes pour sa bienveillance de nous avoir procuré le présent évêque. Que le Saint-Esprit sanctificateur vous bénisse. Bonne mission chez nous et maintenant bon séjour à notre chez Mouroumbé. Enfin, je profite de cette occasion, vous souhaitez déjà un bon retour et à la prochaine mission. Merci, nonce apostolique. Natina zany araketo voatery tsy maintsy misaraka raha vo vita ny androandroany isika rehetra dia itodidoa ho any amin'ny toerana ny aviantsika tsirairay avy koa raha tsy fankahita dia efa mametraka sahady izahay kristiana manontolo aty amin'ny dioseziny Mouroumbé ny manakopatanana mandra-pihaona amin'ny manaraka koa engane isika rehetra zay tonga taty niara-ny faly naneo fitiavana taminay dia ho toy ny ombalahy mazavaloha tonga teto tsara nareo de verina ho soa mantsara koa ny anjely mpiambina nareo tsirairay avy ene omba nareo eny ampiandehanana eny. Mon intervention presque touche à sa fin, donc merci de votre attention et merci beaucoup de m'avoir écouté jusqu'au bout. Donc bonne fête et bon séjour à tous. Merci, merci beaucoup. Dia misaotra ny komity mpiangonana izay ny solotena ny vahoaka kristiana ato amin'ny diosesy tamin'ny fandraisana anjara fitenenana teo. Amin'izao dia manainga ny solotena ny fivondrona beneveka eto Madagasikara ampanajana handray ny fitenenana. Son Excellence Monseigneur Thomas Grèce, nonce apostolique de Madagascar. Ianareo pretra sy diakra rahalahy, ianareo religiosy sapikambanana, indrindra ianareo provinciaux rehetra, Andriamatoa ministry ny fanabeazam-pirenena sy ny tanora, fanatanjahantena azafady. Ianareo ray aman-dreny manakaja sy manamboninahitra, ianareo tompon'andraikitra isa sokajiny izay mivory magnatrika etoana, ianareo zoky mahazandry, ianareo zandry mahazanaka, tompokilahy sy tompokovavy, tsy ho voatanisa amin'ny anarana fanajana antsika tsirairay avy fa amin'ny mahafianakaviam-be iray antsika dia ireo vitsivitsy mampianakavy antsika ireo no ny tanysaina sy adino ny sisa fa ny fiombonantsika mianakavy no tena zava-dehibe. Voalohany dia mialatsiny ary manao ny azafady fa hitondra fitenenana
miala tsiny satria tsy hoe mitsangana eto fa aho ry lava indrindra na hoe miteny eto fa aho ro avy feo fa irahina dia mitsangana, tenenina dia mijoro, ampirisina dia mandeha andeky matahotry, dia ozon-drahalahyko reto hoe aza matahotra fa mandrosoa fa le mahay dia ho tamainako le sa mahay ho toroany, dia izay no nampisangana eto, hitondra teny, hitondra resaka, fa elaela zay hatrany amin'ny faharoambin'ny folon'ny volana febroary tagny dia nisy vaovao nahafinaritra. Sendra tagn-Antananarivo agny agnay tamin'izay dia nandre tao amin'ny radio RDB izay mitondra ny vaovao Antananarivo ao amin'ny Eglizy Katolika, dia nambarany fa hoe vaovao mahafaly fa ny paparay masina mihitsy ro hiteny amintsika sy amin'ny 2 tolakandro ho dia miandrandra saby, dia niandry agnay fa tsy nahandry loatra fa maika andeha sy avy Agnatsirabe, dia izay koa ny filazana faharoa, tsamba radio RDB koa fa radio Haja indray ro milaza hoe vaovao tsy sotry zany fa vaovao tena mahafaly ary tondra fanantenana lehibe. Sady eny loatra agnay fa nandeha Agnatsimiany sy avy Agnambositra, misy koa ny radio Maria, dia fahatelo ny radio zay milaza hoe vaovao tena faly isika rehetra Eglizy eto Madagasikara. Ny dia moa manana ny antony dia mandeha ihany sy avy eo Fianarantsoa miteny amin'izay ny radio fahaefatra radio tsiro hoe vaovao mahafaly, sady ny totoenjaka nandihy ny tovolahy tainy Vohitsoa any fa hoe tena vaovao mahafaly. Dia nandeha ihany fa ny dia tsy maintsy mianatsimo sy avy agny osy agny koa misy an'izao radio atao hoe radio avec zao, audiovisuel expression chrétienne, dia vao maika ny anazava ny raha fa hoe resaka ara-pivavahana, ara-piangonana ary misy fitondrana faratapiny ao amin'ny diocèse. Nandeha Agnatsimo ihany a sy avy agny Tuiliara, dia nisy an'izao radio Fihamy zao, agnarana vaovao zao a, ary dia nitodi-doha ny heny tsara fa hoe radio enina zay, radio enina zay, dia hoe minga zay ny tena vaovao lehibe, voatsatapitra ihany fa hoe ahiry ery vao hitenenana an'izao, dia mandehana ihany soa dia nandeha agnay tonga tia radio fahafito, sy avy eto amin'ny radio fahafito dia hoe samy hafa indray ny fomba fitenenana azy, fa ny sasany manao hoe radio 5, ny sasany manao hoe radio five, ino ro marina amin'izao radio 5 sa radio five, dia io ro radio fahafito, dia lasa ny fitenenanay hoe ny zaza fito tsy mahafehitragno fa ny fanahy fito ro mahafehitragno, feno fito ny resaka tompoko lahy sy tompoko vavy, sy avy eto agnay dia hoe aia koa zao fahafito zao, dia nisy nijoro vavolombelona dia hoe agnay zao ro izy, fito mianaday agnay, fito mianaday agnay koa oro voatendry ny papa tsy afaka nandeha efa dia nagneky, dia ia kay ro agnaranao, ny agnarako dia Jean Désiré Razafindrina, dia hoe mba ray aman-dreny aia koa zao nahita agnarana soa, Jean Désiré Razafindrina, dia nagnontaniako reo rahalahiko reo hoe ino kay ro dikan'izao Jean zao, dia hoe zao ro atao hoe Joanesa, ko inona koa ny dikan'ny Joanesa, dia hoe zao ro atao hoe famindram-pon'Andriamanitra, dia nahay ny fidy agnarana andray aman-dreny famindram-pon'Andriamanitra, fa san'izany amin'izay fa voanampiany hoe Razafindrina, Razafindrina sady famindram-pon'Andriamanitra no nirina dia avy eto, dia mahatsiaro ny tanina leha, dia hoe agny aminay avaratra Antsinanana misy atao hoe i Mahamanina, fa sy avy eto dia hitanay misy atao hoe i Mahatamana eto, ko dia tamana agnay fety ro misy ny fahasoavana,
eto ro sy ny fahasoavana arahabaina sy nagnontanytany agnay dia hoe tamin'ny taona firy loasa ro teraka ty diosesy ty dia ny maro mahay dia hoe tamin'ny taona 1770 dia ozy anay hoe fahaleovatena pirenena zay dia tamin'ny fotoanany fahaleovatena pirenena zany no niteraka koa ity diosesy tya zanaky ny firenena sady miteraka firenena dia izao ary ro mahafaly faly agnay fa avy eto sy efa jerena ny taona ity 2024 dia taona ny vavaka fa ny zavatra tsy adinoina dia tamin'ny taona 1770 no natolotra zay atao hoe administrateur apostolika Monseigneur Dalmont zay eo ambany fiarovan'ny Masina Maria i Madagasikara 70 taona zay 70 taona izay nankalazatsika koa ny androany zany ny veka fa 4 mitondra n'ity diosesy ty nagnamasina anazy fa nanomboka azy tamin'ny taona 1770 dia izao Monseigneur Zimmermann zao dia nandimby azy tao zao Monseigneur hoe Hafner zao nandimby azy teo zao Monseigneur hoe Zygmunt Robaskevich zao dia efa faha-4 sahady ny androany ny agnarany dia Jean Désiré Razafinirina faly agnay fivondronam-ben'ny eveka koa izay na tonga anay telo mirahalahy eto dia hoe le misy diso zao dia niteniko roario fa zaho ntegnako roariana ka re misy zavatra tsy voalaza dia ambaran'izy ireo ny teninay dia tsotra hatramin'ny omaly ka hatramin'ny androany dia niverimberigna teto ny teny feno fahendrena ka voalohany dia tsy ho hainay ny tsy hisaotra andreo ray aman-dreny rehetra teo aloha ny tatana an'ity diosesy ty indrindra moa agnao Monseigneur Zygmunt Robaskevich zay eto foanay amin'izao fotoana zao fa ndeky ny raha nagny lavitra agny agnao dia nametrahanao fahendrena ny olo eto dia tsy misy adigno ny fivavahana tsy misy navela ny fahendrena fa nagnirak'olo koa agnao agnampy azy indrindra moa ny safidin'ireo rahalahy namany dia hoe agny zao zafy tsara Raoul zao zafy tsara dia sendra tsara ny tena izy dia sendra ny fahasarana totosa soma tsara ny didy rehetra ny andraiketana teto ka sady misaotra an'Andriamanitra no mankasitraka an'izay fifandombiasa-pitantanan'izay sa atao farafamononana fa eto ro isaoranay an'Andriamanitra zay tompony hery sy ny fahefana rehetra nahary ary mandavirary atsika mianakavy ny teny tsy atao lava ny momba azy fa dia ho azy ny voninahitra tsy manam-pahataperana teraka tamin'ny fahaleovatena pirenena ity diosesy ty ka ato ny mpitondra fanjakana sy ny manakaja ary manam-boninahitra ny teny atao azy dia tsotra ho azy ny aja amam-boninahitra ary ho mpitondra endry sy ho vahoaka makato satria mpianakavy miaradia mifampitatana mifanampy ka re misy zavatra tsy mety hifagnatognana re misy fandriana ho tanterahana hifampiatsoana hafatrafatra napetraky ny ray aman-drenysika Monseigneur Jean Désiré Razafinirina hatramin'ny omaly dia hoe ho tanteraka ny any sitraponao ao agnao ramama aho moa saika agnontany ny zanako ahoa io moa ro agnaranao fa tsy nivoagnontany fa eto agnay dia mety sady ho mahazatra ny fitenenako fa izao ro izy faly dia faly agnay sy nahitanao hatramin'ny omaly mandeha tsara
androany sady mihira no mandihy dia hoy zegnay hoe mampahatsiaro andreny ombonatsika agnandagnitragno dia izay reny ombonatsika izay raha mitsinjo ny zanany izy dia rehefa miteny amin'ny zanany ny reniny a dia magnatanteraka ny zanany nday andro nisy fagnasana solany divay dia reniny mahatsinjo raha dia lasagna amin'ny zanany hoe lany ny divay ny zareo dia ozy ny zanaka hoe asiagnao moa rohoana amin'izay raha vehivavy tohina kely ny fo fa tsy nataony moa neny keo fa nataony moa raha vehivavy ka i moa ny dikan'izay hoe raha vehivavy zay dia hoe lasa reniny rehetra na reniny rehetra izy tamin'izay fa samba reniny zanany rery koa miarahabanao fa lasa reninay rehetra gnao ny androany dia hivavaka ho anao a hivavaka ho an'ny fianakaviana satria tsy ny zaza fito ry mahafehitrano fa ny fanahy fito ry mahafehitrano dia miarahaba anao raneny fa lasa reninay rehetra ianao a dia miombombavaka sy mitsodrano amin'izay fahendrena nentinareo ray aman-dreny zay araka nylazaiko teo hoe na ny fidiananareo ny agnarana hoe Jean Désiré tanteraka androany fa fitantanan'Andriamanitra ny tao aminareo hoela velogna gnao a ary hoela hanaovatsoa eo amin'ny tanàna misy sy ato amin'ny fiangonana saotra dia mahafinaritra ny ataon'ny renitsika mahafinaritra ny ataon'ny renitsika fa ndraiky aty ro atao hoe mahatamana agnay tsy maintsy hody satria araka ny tenin'ny monseigneur Jean Désiré dia hoe ny sitrapon'Andriamanitra ry tokony ho tanteraka fa tsy ny atsika ilay ny sitraponay dia hipetraka aty fa ny sitrapon'Andriamanitra irahiny ka na ny agnatsimo na ny agnavaratra na ny agnandrefana epita ranomasina an'izay na ny agnatsinanina dia vita soa ny dia atao avy ary ataontsika hoe ny magnesa be mbola ho avy araka ny tenin'ny monseigneur maromaro teo dia hoe ny fifankatiavana ny fiombonatsika izay no antoky ny ho avy rehetra ary amin'ity taogna ity dia misy fotoagna malaza tanterahana ao avarabarasy ao amin'ny tendrony avaratra amin'ity nosy ity a dia misy an'izao atao hoe congrès eucharistique national zao ny ankizy sasasasa sy agnotenena hoe ino ro izao fety homagninareo zao dia hoe kay fety kenna ro homagninay dia inona zao fety kenna zao kay moa izy io kenna congrès eucharistique national dia ho tratry ny andro mahafinaritra sika mianakavy ary amin'ny herintaogna dia hankalazaina ny 524 taona nahaterahan'ny Jesosy dia fa nomendrareo loha hevitra sahady io dia hoe mpivahiny ny fanantenana ny moatsika zay mpivahiny ny fanantenana ka azo atoka ny mpitary-dalana amin'izay mpivahiny zay fa ny lakroan'i Jesosy ny vaty fantsika tsy azo ozongozonina isika rehefa mitazona amin'izay lakroa zay a mahavita ny zavatra rehetra ho tanterahany ka na inona sanatria zavatra miseho aty na ho sarotra aza dia ny fivavahana sy ny sitrapon'Andriamanitra ny no tanteraka amintsika mianakavy misaotra hoe tompoko lahy mankasitraka tompoko vavy
dia misaotra ny solotena ny fihondrona beneveka eto Madagasikara isika nitondra an'izay teny ho antsika mianakavy teo izay dia manainga ny ampanajana any Monseigneur Lénonce Apostolique handray fitenenana. Chers frères dans l'épiscopat, Monsieur le ministre, chers frères dans le sacerdoce, chères religieuses et religieux, Mesdames et Messieurs les membres des autorités, chers frères et sœurs, Excellences, cher Monseigneur Jean Désiré. Ianareo rahalahy rehetra ao amin'ny fivondronam-ben'ny évêque ao amin'ny épiscopat, ianareo solotenam-panjakana izay manome voninahitra sy manatrika an'izao fotoana izao, ianareo pretra rehetra rahalahy ao amin'ny fisoronana, ianareo religieuse lehilahy sy vehivavy, isika kristianina marobe manatrika an'izao fotoana izao, ary ianao Monseigneur Jean Désiré. Il y a un an, j'ai eu la joie de célébrer dans la cathédrale de Mourumbe la messe chrismale, au centre de laquelle se trouve la bénédiction des huiles saintes, de l'huile pour l'onction des catéchumènes, de celle pour l'onction des malades et du Saint-Crème pour les grands sacrements qui confèrent l'Esprit Saint, le baptême, la confirmation, l'ordination sacerdotale et l'ordination épiscopale. C'est avec cette huile, le Saint-Crème, que tu as été oint aujourd'hui comme nouvel évêque de Mourumbe. Et le diocèse de Mourumbe, rassemblé alors comme aujourd'hui autour de l'autel, t'accueille, cher Monseigneur Jean Désiré, avec une grande joie, en reconnaissant en toi un frère et fils de cette terre. Nahafaly ahy eritaona lasa zay ny nahafahako nankalaza ny Eucharistie sorona masina tato amin'ny katedraly ny Mourumbe, ary nandritra izany no nanamasinana ireo menaka masina, izany hoe ireo menaka fanosorana ireo atao batemy sy ny menaka fanosorana marary ary ny menaka masina ho an'ireo sakramenta lehibe izay manome ny fanahy masina dia ny batemy, ny confirmation, ny fanamasinana pretra sy ny fanamasinana évêque. Et Monseigneur Jean Désiré, voaositra tamin'io menaka masina io ianao androany, mba ho tonga évêque-ny Mourumbe, ary ny diocèse-ny Mourumbe manontolo tafavory manodidina ny hôtely hitantsika androany, dia mandray ianao amin'ny kafaliana bevata, mahafantatra fa hoe longony ianao Monseigneur, ary zanaky ty faritra ity, zanatany. Aujourd'hui, tu es devenu berger du peuple de Dieu qui est à Mourumbe, son 4e évêque diocésain, et le premier évêque malgache issu du clergé diocésain de Tuliara. Mourumbe est un diocèse qui a été dirigé dès son érection en 1960, donc pendant 64 ans, par les évêques provenant de la congrégation des missionnaires de la Sainte Famille. Nous remercions les pères et les évêques missionnaires de la Sainte Famille pour leur zèle pastoral et l'élan missionnaire qui ont permis de développer le diocèse de Mourumbe et de préparer son clergé diocésain. Dans cet héritage, le Seigneur appelle maintenant toi, cher Monseigneur Jean Désiré, à prendre la relève de tes prédécesseurs, notamment de Monseigneur Zygmunt Robaszkiewicz, qui a guidé ce diocèse pendant 21 ans et auquel va toute notre gratitude pour son ministère pastoral courageux et généreux. Je remercie également le père Raoul Laurent Sendratsara, qui a accepté la charge d'administrateur diocésain et l'a accompli avec diligence. Monseigneur tonga mpiandry ny vahoakan'Andriamanitra ty Mourumbe ianao ankehitriny. Lazavain'ny Monseigneur Lénonce teo hoe évêque faha-efatra ty diocèse ty ianao ary évêque malagasy voalohany avy amin'ny pretra diocésiana ny archidiocèse ny Toliara.
diocèse no tarian'ny évêque ao amin'ny fikambanan'ny missionnaire ny fianakaviana masina hatramin'ny nananganana azy diocèse tamin'ny taona 1790 i Morombe, izany hoe nandritra ny 420 taona. Isaorantsika ozy monseigneur teo ireo pretra sy évêque missionnaire ny fianakaviana masina tamin'ny hafanampo pastoraly sy ny fahasahiana missionnaire na hafana nampandrosin'ny diocèse ny Morombe sy nanomana pretra diocésianina. Ary amin'izao fotoana izao monseigneur Désiré dia miantso anao ato amin'ity lovam-panahy goavana be ity ny tompo andimby an'ireo évêque teo alohanao fa indrindra i monseigneur Zygmunt Robaskiewicz izay nitantana ity diocèse ity nandritra ny 120 taona ary isaoranay manokana no niraka pastoraly feno herim-po sy fitiavana nananany. Dia isaorana manokana toy izany koa ianao mon père Raoul Rasendratsara izay nanaiky niantsoroka ny maha-administrateur diocésain azy ary nanatanteraka izany tamin'ny jotopo. À cet appel du Seigneur, tu as répondu Utanteraka Anyeni Sitrapunau. Exactement comme Monseigneur Donatien Randriamalala, évêque d'Ambanza, qui a mis dans sa devise épiscopale les mêmes paroles en latin, Fiat voluntas tua, que ta volonté soit faite. Dans cette coïncidence heureuse se manifeste l'affectus collegialis, esprit collégial, qui doit unir les évêques entre eux et guider la pensée et l'action de tout évêque dont la mission est ordonnée à la sollicitude partagée pour l'Église entière. Comme Saint Paul est le souci non pas seulement de ton diocèse, mais de toutes les églises, car le ministère épiscopal est une charge en communion avec ceux qui exercent le même ministère, annoncent le même évangile, président les mêmes sacrements. Amin'io antsony tompo io monseigneur dia namaly ianao hoe ho tanteraka neny sitraponao. Nambarany teo fa mitovy amin'io anao ihany koa ny teny manentana ny monseigneur Donatien Andriamalala izay évêque an'Ambanja mitovy amin'ny teny latina hoe fiat voluntas tua, ho tanteraka neny sitraponao. Dia fifanjonjavatra mahafaly zany ozy izy monseigneur, zany maneho ny fiombonam-po mampiray an'ireo évêque amin'ny samy izy ary mitarika ny fomba fisainana sy ny asan'ny évêque izay tsy inona fa ny asa fanirahina miany église manontolo. Tahaka ny Masindapoly manana fiahina tsy ny diocésinao ihany fa ny église manontolo satria ny iraka maha évêque dia andraikitra iombonana amin'ireo rehetra izay misahana izany iraka izany mitovy. Evanjely ray no torina ary sakramenta mitovy ihany koa no tantanina. Cet affectus collegialis, qui devient à l'occasion effectus collegialis, c'est-à-dire il devient effectif, s'exprime aujourd'hui aussi dans la présence parmi tes consacrateurs de Monseigneur Fulgence Rabeuni, archevêque émérite de Tulliar, qui a été consécrateur principal de Monseigneur Zygmunt Robaskiewicz, ton prédécesseur, et un des consécrateurs de Monseigneur Gustavo Bombin Espino, ton archevêque métropolitain. On peut donc dire, cher Monseigneur Jean Désiré, que tu es devenu le petit-fils de Monseigneur Fulgence Rabeun dans la succession apostolique. Tu entres dans une grande famille qui partage la même foi et la même mission. Io fiombonam-po zay lasa tena iainana mihitsy dia miseho eto koa androany amin'ny alalandreo mpanamasina anao zay nofidinao dia tsy iza fa monseigneur Zygmunt mpanamasina voalohany ary dimbiasinao ihany koa ankehitriny. Eo ihany koa monseigneur Fulgence Rabeuni archevêque ny Tulliar efa misotro ronono ary monseigneur Gustavo Bombin Espino zay archevêque anao. Azo lazaina arak'izany monseigneur fa lasa zanaky monseigneur nataontsika hoe zanakalahy matoan'ny monseigneur Fulgence Rabeuni ianao ato amin'ny fifandimbiasana apostolika. Ary manomboka izao dia miditra anaty fianakaviam-be anankiray ianao, mifampizara finoana mitovy ary asa fanarahana mitovy amin'ireo évêque rahalahinao anatin'ny fivondronam-ben'ny évêque.
Et vous, chers prêtres, chers frères et sœurs, animés par la même foi, sentez-vous tous ensemble coopérateurs du nouvel évêque dans sa mission de servir la communion. L'Église qui est à Murumbe porte en soi l'avenir de cette terre et montre à chaque citoyen le chemin vers l'avenir. L'Église est vivante parce que le Christ est vivant, parce qu'il est vraiment ressuscité. Je confie chacun de vous, ainsi que votre ministère quotidien, à la puissance de sa présence et de sa grâce. Guidés par votre nouvel évêque, soyez témoins courageux et joyeux de la résurrection du Christ. Ary ianareo pretra sy kristianina tsy ankanavaka hitan'ny finoana tokana, aoka ho tsapanareo rehetra fa mpiara-miasa amin'ny évêque ianareo amin'ny asa fanarahana sahaniny ho an'ny fiombonan'ny Eglizy. Ary ny Eglizy eto Morombe dia mitondra ho aminy ny hoavy nyity faritra ity sy maneho amin'ny vahoaka ny lalana makany amin'ny hoavy rehetra izay mbola iaraha-mizotra. Velona ny Eglizy satria velona i Kristy, satria tena nitsangako velona tokoa izy. Dia ankiniko amin'ny herin'ny fisiny sy ny fahasoavany ianareo tsirairay avy, toy izany koa ny iraka izay ataonareo andavanandro. Dia engany ianareo ho vavolombelona mafana fo sy feno hafalian'ny fitsanganan'i Jesosy Kristy ho velona eo ambany fitantanan'ny evekanareo vaovao. Misaotra bevata. Dia misaotra ny Monseigneur Annonce Apostolique nitondra izay teny soa tamintsika mianakavy teo izay. Alohan'ny andraisan'ny evekantsika ny sady hamarana izao fandraisam-pitenenana izao dia misy fampitaam-baovao kely. Miala tsiny raha mitsangana vetivety fa fandaminana mikasika ny ataontsika rehefa avy eo no hitsanganako eto. Vita zao sorona masina zao moa dia nofokena amin'ny tampihavanana fampizarana faliana any an-tranopokon'olona. Maro tsika rehetra tafavory eto ary nahazo fanasana. Ny toerana kely tsy afahantsika rehetra tafiditra any. Hatramin'ny maraina efa nomena nofokena mitampihavanana antsika fampizarana amin'ny toerana izay misy antsika isaky ny distrika na vahiny avy any ivelany. Efa mirary anareo sakafo tsara amin'izay toerana misy antsika tsirairay aby hipetrahantsika. Fa ny anatranon'olo misy fandaminana kely sahala amin'izao hoe nahazo invitation antsika ary misy tike kely ihany. Izay nahazo an'izay no mba afaka miditra. Ary ny sasany misy sakafo ihany no manana ho an'ny pretra, ho an'ny religiosy amin'ny toerana fisakafoanantsika ato. Fa nisy olo tena no mankany an-tranopokon'olona. Ary tsika manam-pahefana dia nasaina ihany koa ho amin'izany sakafo nofokena mitampihavanana izay. Zay ary fa dia ataoko miraro soantsika rehetrarehetra amin'izay sakafo izay. Ny zavatra faharoa dia mety misy hanolotra fanomezana tsodrano an'ny Monseigneur atsika. Ka izay tafiditra miara-misakafo dia afaka manome azy any amin'ny sakafoanana izany tsodrano sy tolotra izany. Fa izay mety tsy tafiditra any dia miandry antsika koa ato amin'ny primaire amin'ny folaka hariva hanolorantsika fanomezana ho an'ny evekantsika. Zay no ampitako eto fa dia miraro soantsika miarakavy. Dia handray anjara fitenenana ny evekantsika koa manainganao am-panajana Monseigneur handray an'izay anjara fitenenanao izay.
akory aby dia mbako manana ny fitanisana ireo arofenitra rehetra zay efa nataony teo aloha miaraka amin'ireo ray aman-dreny zoky hajaina archevêque sy évêque tarihiny nonce apostolique manao azafady miala tsiny miala fondro miala saloy fito fa hiteny manoloana anareo ray aman-dreny isatsokajiny zay vory marobe eto ka manao mbay lalana fa iresaka manoloana anareo zoky sy zanjy vory lanonana etoana ka dia manentana sy mialatsiny fa feno ny fo ka mety ho lavalava kely ny resaka ny voalohany indrindra dia isaorana izy tompoandriamanitra zay nitantana ka nahazo atsika zao andro androany zao izy tokoa no tompony aina mitantana sy mikolokolo ary mandahatsa ny zavatra rehetra heny tokoa ny sanjy ny mankaherantsika amin'ny andro sarotra ary hita ny tanana izay nitantana sy ny diatongony ny ara-dalana tamintsika isan'andro ka nahatanterahantsika zao andro androany zao ka dia isaorantsika izy tompo andriamanitra koa mamelahy kely ianareo raha hitodika vetivety amin'ny son excellence monseigneur le nonce apostolique zay solon-tena ny paparay masina eto amintsika excellence monseigneur le nonce en ces jours de grâce et de joie permettez-moi de vous exprimer nos vifs remerciements pour tout ce que vous avez fait, particulièrement pour notre diocèse de Murumbi. Rappelons que, juste une année après la vacance du siège de ce diocèse, une année après le transfert de son Excellence, Monseigneur Zygmunt Amahadzanga, par la grâce de Dieu, le Pape François a déjà trouvé un nouveau pasteur pour ce diocèse. Cela s'est réalisé grâce à votre dévouement et énorme travail afin que notre diocèse ne reste pas longtemps orphelin. Nous sommes très reconnaissants de votre engagement et des efforts que vous faites pour l'Église à Madagascar. Excellence, votre présence à cette ordination épiscopale nous donne une grande satisfaction et témoigne notre communion fraternelle. Je vous remercie infiniment, Excellence. Et veillez transmettre au Saint-Père, au Pape François, notre reconnaissance filiale, ma profonde gratitude pour la confiance qu'il m'a accordée et l'assurance de notre prière. Excellence, nous vous souhaitons une fructueuse mission à Madagascar. Que le Seigneur vous accorde santé, force et grâce, qu'il vous donne tous les moyens nécessaires pour accomplir votre mission. Et je vous souhaite déjà de bons retours à Tananarivo. Dia hiverina eto an-tanindrazan'Andriamandeha itsika. Dia mbola mitodika manokana amin'ny fivondronam-beny évêque zay tarihinao Monseigneur Marie Fabien raha ary lambony aina ny tenako. Misaotra tamin'ny fanehoam-pitiavana sy fandraisana zay nataonareo hatramin'ny andro ny nanendrena iny ka hatramin'izao. Naneo fiombonana ianareo ka nidododo nankaty Morombe mba hanotsona ity zandry zanakareo ity. Ary presque ianareo évêque rehetra no tonga eto afatsy zay misy antony manokana no tsy nahatongavany. Hery lehibe ho ahy zany fa fambara sahady lay tolotanana ataonareo mba hitantana sy hanorodiana izandry zanaka ato anatin'ny fivondronam-beny évêque. Marina fa tsy fiteniny zanaka fa atao hoe rahalahy fa mbola tsy sahiko ihany hiteny anareo hoe rahalahy fa mbola mametraka ny tenako zanaka ihany aho na dia izany aza ao anatin'ny collège
des évêques itsika satria ny ankamaroanareo dia mpampianatra sy mpanabe ary ray aman-dreny taiza no amafisinareo tokoa izay fitiavanareo izay tamin'ny alalan'ny fametsahan-tanana sy fandraisana ka misaotra sy mankasitraka anareo rehetra dia mitodika manokana amin'ny anareo eveka mpanamasina aho tsy misy zavatra sendrasendra eo anatsian'Andriamanitra fa ny zavatra rehetra dia voalahatra araka ny tokony ho izy dia raha tsy haivina vetivety ary nampahatsahivy ny nonce apostolique teo fa telo reo mpanamasina ny mpanamasina voalohany dia monseigneur Zygmunt, ny mpanamasina faharoa dia monseigneur Gustave ary ny mpanamasina fahatelo dia i monseigneur Rabeoni kanefa raha jerena ny fototra ao anatin'izay dia i monseigneur Rabeoni anisany nisy fototra ao amin'ny fanamasinana dia i monseigneur Rabeoni nanamasina voalohany any monseigneur Zygmunt i monseigneur Rabeoni anisany ray mpanamasina amin'ireo mpanamasina telo any monseigneur Gustave ary monseigneur Rabeoni anisany mpanamasina fahatelo ny tenanay ka azo ambara sy lazaina fa zafikely ny monseigneur Rabeoni aho raha jerena amin'izany dia mitodika amina manokana monseigneur Zygmunt tamin'ny nanekenao mpanamasina voalohany tenanay tsy teny fotsiny ilay fiantsoanao tsy teny fotsiny ilay fiantsoanao ahy hoe razandry malala fa vokatsy ny fo ny tantana ity diocèse ity nandritra ny 220 taona ianao ary fantatra fa anisany nahavita be teto Morombe tamin'ny lafiny rehetra ka misaotra bevata monseigneur ary rehefa nangataka ny tenanay dia nanaiky ho mpanamasina voalohany ka eto dia vonina ihany koa monseigneur ny hanohy ny asa pastoraly izay efa natomboko ao sy natomboko ireo raha lainao talohanao ary mampanantena aho fa hanohy izay rehetra natao hanao izay azoko atao ihany koa hanohy ny lalana izay efa nodiavinao torak'izany ihany koa ianao monseigneur Gustave misaotra bevata tamin'ny fanekenao ho mpanamasina faharoa miarahabanao fa namoaka zanaka zandry ianao nasehonao hatramin'ny fotoana nanjenesana iny vaovao iny ny hafalianao ka ny fampizarana sy nanentananao ny diocèse manontolo hiara misaotra an'Andriamanitra amin'izao taom-pahasoavan-dehibe izao misaotra tamin'ny fanotronana tamin'ny fikarakarana ary misaotra indrindra tamin'ny fankahirezana dia mitodika amina manokanao monseigneur Fulgence Rabeoni baba ray aman-dreny ka sady miarahabanao baba no misaotranao fa nahavita ny adidinao hatramin'ny farany ianao ny taiza ianao ny kolokolo ianao nanabe ary indrindra nanao zay azo nanao tao rehetra amin'ny fotoana farany ka tamin'izao fotoana zao dia rehefa nangataka ity zanakao nanaiky ny hanamasina ity zanakao ho eveka ianao nahavita ny adidinao tanteraka ianao monseigneur ka sady misaotra an'Andriamanitra monseigneur raha samy tratrany izao androm-pahasoavana izao isika mianakavy no mirary sohanao hatrany ary mitondra mbavaka anao mandrakariva misaotra manokana anareo eveka aty amin'ny faritra antsimony nosy ray aman-dreny zay niara-ny asa tamiko tao voitsoa zay notarinao manokana monseigneur Fulgence Rabemafaly ary sy eveka ny fianarantsoa 10 taona no niasako tao fianarantsoa nahatsapa aho fa teo mandrakariva ianareo ray aman-dreny nanampy anay teo amin'ny adidy zay notanterahina misaotra tamin'ny fitokisana zay napetrakinareo taminay no hamafisinareo hatramin'izao izany ka nidododo ianareo rehetra nanotrona ahy nankahery ary nanao fiombonana amin'izao andro-pahasoavan'ny fiangonana izao
ka misaotra bevata anareo. Ho anareo mpitondra fanjakana rehetra, araka ny toera sy ambaratonga misy anareo rehetra, zay eo moa ny ministre sy ny mpiaradia aminy, eo ny directeur général ny sécurité routière, ny préfet sy ianareo manandraikitra eo amin'ny fitsarana sy ny fitantanana rehetra, ny manamboninahitra civil sy miaramila santsokajiny, ianareo mera sy ianareo olomboafidy rehetra araka ny anjara toerana misy anareo. Misaotra tamin'ny fanehoam-pitiavana zay nasehonareo ka nomponofoinareo tamin'ny alalan'izao fandraisana sy fanotronana izao. Misaotra tamin'ny fandrindrana ny fandaharam-potoana ka nampiditra ity fotoana ity ho tao anatin'ny fandaharam-potoanareo mba hanotsonanay amin'izao andro-pahasoavana izao. Manambara izao fa afaka miara-dalana sy mifanampy ary mifameno mandrakariva isika eo amin'ny fanasoavana ny vahoaka. Tombony ho an'ny firenena manko ary fahasoavana ho an'ny vahoaka raha manana mpitondra mivavaka sy matahotra an'Andriamanitra araka ny voasoratra amin'ny Salamo 7:30 ny 5:12 manao hoe sambatra ny firenena manana ny tompo ho Andriamaniny. Ka dia omban'Andriamanitra tsodrano sy fahasoavana ianareo rehetra ka handidy hahita ny tonony ary tsy ho diso fanampahana eo amin'ny fitantanana ny vahoaka sy ny firenena. Isaorana manokana ianareo manampahefana civil sy miaramila eto an-toerana araka ny ambaratonga ny avy izay nanome alalana, nanampy tamin'ny fikarakarana ary nanatanteraka ny fandaminana rehetra araka ny manandrify anareo avy mba hahatomombana izao fotoana androany izao. Naneho fahavononana mandrakariva ianareo amin'izany, nasehonareo tokoa ilay fahendren-drazantsika manao hoe izay tsy mahay sobika mahay fatambary, sy ilay fiteny mahazatrantsika manao hoe tsano antsimo sy avaratra ka izay tsy mahalena hialofana. Ka dia ho iaho hoe misaotra fa izao reno mandava hoy ny Betsileo. Misaotra manokana ihany koa anao mon père Séraphin Seko tamin'ny fandaminana sy ny fikarakarana rehetra zay nataonao araka ny manandrify anao. Izy Tompo Andriamanitra no hitantana sy hitsodrano anao. Misaotra anareo ray aman-dreny mpiangonana rahavavy ao amin'ny FFKM zay nanome haja sy voninahitra izao fotoana androany izao. Zava-dehibe ho an'ny vahoaka kristiana sy ho an'ny tany amamonina ny mahitantsika mifanotrona amin'ny fotoan-dehibe toy izao. Ka sady toroteny velona izany no manamafy ny dinga ny firaisan'ny mpino. Ka dia samia ho tahin'Andriamanitra isika. Misaotra anareo olobe, ianareo lonaky, ianareo hazomanga, ianareo ray aman-dreny ara-drazana, ianareo fikambanan-drazana rehetra zay tonga manome voninahitra izao androandroany izao. Tsy haiko ny angina manoloana anareo mpiara-miasa tamiko hatramin'izao. Ka eto dia mamelahy kely anareo. Tsy dia mialona loatra fa mamelahy kely anareo raha hitodika manokana amin'ny ekipa zay niarahany aina farany. Misaotra manokana anareo ekipa avy any Vohitsoa zay niarany asa sy niarany aina tamiko hatramin'izay ka hatramin'izao. Ianareo mpanabe namana, ianareo seminarista zandy sy zanaka, 10 taona sy 5 volana tokoa no niarany aina niaraka isika tao amin'io grand séminaire Vohitsoa io ary nahatsapa fa fianakaviana iray isika. Ianareo tokoa no nitoto nahafotsy sy nahandro nahamasaka ka sady miarahabantsika avy ao Vohitsoa aho no misaotra tamin'ny fiombonana sy ny fifanotronana. Toy izany koa ianareo ray aman-dreny, zoky sy zandry ary namana mpiara-miasa tamiko hatramin'izay. Misaotra tamin'ny fifanampiana sy fifanohanana fa anisany nandray anjara tamin'ny lalam-piainako ianareo. Omban'Andriamanitra hery sy tandraka mandrakariva ianareo ka hahavita be amin'ny adidy amin'ny andraikitra manandrify ianareo tsirairay avy.
mitodika amintsika zay avy any lavitra avy amin'ny lafy valony nosy any ianareo zay tonga eto avy amin'ny lafy valony nosy tonga teto na handefa solon-tena avokoa ianareo pretra sy religiozy rehetra avy amin'ny lafy valony nosy sy ngana manokana ianareo avy amin'ny diocèse ny fianarantsoa sy ambositra farafangana ihosy mananjary ary ny diocèse rehetra zay miparitaka eto amin'ny nosy ianareo lahika sy religiozy rehetra ianareo namana rehetra misaotra anareo avy amin'ny lafy valony nosy tonga ny dododo nankaty morombe amin'izao andro pasoavana izao nanotsona sy nizara hafaliana dia isaorana ianareo rehetra zay nandefa délégation matandraka homariky ny fankasitrahana sy fiombonana misaotra tamin'ny fanotsonana dia mbola mamerina na dia miverimberina aza hoe misaotra anareo pretra sy religiozy ary lahika sy ny namana avy amin'ny diocèse rehetra mielipatsana eto Madagasikara fa tonga avokoa ianareo hanotsona amin'izao tao-pahasoavana izao tanteraka eto amin'ny nositsika lay fanamby ny synode manao hoe mba ho eglizy miaradia ary nyainantsika tokoa lay faindrendrazana manao hoe ny havatiana tsy mahalavy tany misy ka dia misaotra mankasitraka antsika rehetra ho antsika ato amin'ny archidiocèse Antsimo Andrefana raisiko manomboka amin'ny diocèse ny Tuileara miarahaba manokana ny diocèse ny Tuileara fa namoaka zanaka tsy hirehareha isika fa faly misaotra an'Andriamanitra tamin'ny fitantanany sy ny fandaharany ka misaotra anareo avy amin'ny diocèse ny Tuileara tamin'ny fikarakarana sy ny fandraisana rehetra atao Tuileara tamin'ny fanaterana taty Morombe ary ny fahatongavanareo marobe manotsona ty havanareo ity amin'izao fotoana izao ka ao ianareo pretra avy amin'ny fraternité diocèse ny Tuileara na ny hoe fidito ao ianareo pretra religiozy tsy ankanavaka rehetra ao ianareo religiozy vavy ianareo kristiana marobe tonga amin'izao fotoana izao ianareo hery velon'ny fiangonana kipato ny komity mpiangonana rehetra ny mpikatroka isan-karazana amin'ny diocèse ny Tuileara io tsy hadino ianareo avy any amin'ny distrikany Manombo Antsimo zay toerana nipoirana sy nahaterahana ianareo avy any amin'ny distrikany Niasana sy ny fivangivangina matetika taloha tao amin'ny paroasin'ny katedrale Sakaraha Andranovory Sarodrano Saint Augustin Ankilibe sy ny hafa rehetra ary ianareo kristiana rehetra avy amin'ny diocèse ny Tuileara dia misaotra anareo tonga marobe nanotsona sy ny tsodrano ka dia misaotra misaotra anareo avy amin'ny diocèse ny Tolagnaro sy Morondava tonga marobe koa manotsona sy maneho fiombonana sy firalahiana amin'izao fotoam-pahasoavantsika rehetra izao misaotra tamin'ny fiarabana sy fizaran-kafaliana ary ny fankahirezana ataonareo rahalahy ao amin'ny fiata ka dia ho iaho hoe misaotra ary mifankahiry mandrakariva atsika rahalahy rehetra dia mitodika aminareo fianakaviana tsy hadino ianareo fianakaviana rehetra misaotra anareo ray aman-dreny teraka ny mama mono mbola velona eto fa misy ny ray aman-dreny taiza baba Fereolo sy neny Doso ny dada baba Zily ary ianareo fianakaviana rehetra ianareo havana tsy ankanavaka ianareo hazomanga ny poirana ianareo ray aman-dreny rehetra misaotra tonga marobe nanotsona ty zanakareo sy havanareo ity amin'izao andro pahasoavan'ny fiangonana izao ianareo no tany naniriana sy kibo ny fonosana ianareo no nitaiza sy ny kolokolo ianareo no nanabe sy nanoro lala mahitsy ka misaotra anareo tamin'ny vavaka sy tsodrano zay efa nomenareo hatramin'izay ary mbola no hamafisinareo tamin'ny omaly hariva
dia mitodika manokana amin'ny dioseziny Morombe aho. Miarahaba anareo eto amin'ny dioseziny Morombe fa nahazo ray aman-dreny eveka ianareo, nahazo mpiandry-ondry. Manolotra ny tenako ho anareo aho, any manantena anareo, manentana anareo, mba hanamafy ny finoanareo sy fanolotanana amin'ny fiaraha-mikatsaka ny sitrapon'Andriamanitra hanasoavana ity diosezitsika ity. Ka eto dia misaotra manokana any Reverend Père Raoly Senjatsara zay nitantana vonjimaika ity dioseze ity nandritra n'izay fotoana tsy nampisy ny eveka izay. Misaotra anao mon père rahalahy, nanao ny ainao tsy ho zavatra ianao ary nanao zay azonao natao mba hampandrosoana ity dioseze ity. Ka sady misaotra no miarahabanao fa nahavita hatramin'ny farany ianao ary nahatafita izao andro androany izao. Misaotra anareo ekipa sy commission zay tarihiny administrateur diocésain ihany koa aho, ianareo pretra sy diakra eto Morombe, ianareo religieux lahy sy vavy, ianareo lahika eto an-toerana, ianareo olobe manampahefana manana ny haja sy ny anjara toeranareo avy, ianareo kristiana avy amin'ny district missionnaire tsirairay avy, ny sekoly sy ny fikambanana masina tsirairay isan'ambaratongany, ny seminarista sy ny mpiofana rehetra, ny tsara sitrapo rehetra, na ny fikambanan'olona izany na ny sambatan'olona, ianareo mpanao soa rehetra eto amin'ity dioseze ity, misaotra amin'ny ezaka nataonareo mba hatotosa izao fanamasinana izao araka ny tokony ho izy. Nandany vola mankarena ianareo, nandany fotoana ianareo tamin'ny fivoriana sy ny fanomanana rehetra araka ny commission misy anareo tsirairay avy. Namela ny velom-po sy ny asa fivelomana ianareo, niaritra atsikera sy tsy ny maro ianareo teo ampanomana ity fanamasinana ity. Kanefa tsy nahakivy anareo izany ary nahatodiantsika hatramin'ny farany izao androany izao. Ka hitataratra ato amin'ity ekipa mpanomana ity ireo tokotelo mahamasanahandro eto amin'ny dioseze dia ny pretra, ny religiosy sy ny lahika. Endrika anehoantsika fa velona ny fiangonatsika ary famantarana ny fiarahandia amin'ny eglizy izao. Koa eto ampamarana dia manome toky anareo aho fa vonona hiaradia sy hiara-miasa amanareo ho fikatsahana miaraka ny sitrapon'Andriamanitra eto amin'ity diosezetsika ity. Eto dia misaotra anareo zay niasa mangina sy ny tondram-bavaka ny hatotosa soamantsara izao fotoana androany izao. Ka dia Andriamanitra no hamaly zato heny amin'izay vitatsika rehetra. Farany ry kristiana havana, misaotra antsika rehetra tsy ankanavaka zay tonga nanotrona sy manome voninahitra izao fotoam-pahasoavana izao. Hiverina ianareo fa tonga taty ianareo dia efa natsara mandroso, ka rehefa miverina ianareo dia tonga avasoa any amin'izay toerana nialanareo avy. Ka dia mirary soa ary samy haninitsinitsy ho tahinjanahary aby tsika rolahy, ka veloma misaotra bevata iaby rolahy. Misaotra. Tsika mianakavy aneny Tompo,
Andriamanitro famindrapono tsononao reo vahoakanao ary fitiavana no hitondranao azy koa omeo ny fanahy masina fahendrenareo nanakinanao adidy fey azy dia handroso ny ondrinao masina ka falina mandrakizay ho anay mpiandry ondry ianao mametraka nisany ondry sy ny alavany fotoana amin'ny heri ny fahefanao koa mba tompazomasoanitra ny mpanomponay tsy mendrika anao ary feno ny fiadananao miavosa ny andro iainanay rehetra tsy mbino koa ireo fanomezana nataonao ato amiko noho ny fahasoavanao ary ny tenako nasandatra eo amin'ny ambaratonga tampony maheveka mba ataovy mahafaly anao amin'ny fahalavorireany ny asa ataoko ary mba tario hifankatia tokoa amin'ny fony vahoaka sy ny fony mpitondra ka ho mpiandry ondry hoekena ary ny andian'ondry voakolokolo engane irotsaka amitsika ary ombatsika mandrakariva ny tsodranon'Andriamanitra raha mefa ny zavatra rehetra ny ray sy ny zanaka sy ny fanahy masina hitantanany diantsikany i Kristy dia izay koa ny mamarina ny fiarahantsika tamin'izao fiombonam-bavaka taty amin'ny diocèse ny Morombe tamin'ny fanamasinana OEVK ny monseigneur Jean Désiré Razafinirina izay notendrena OEVK nyty diocèse ity mankasitraka antsika rehetra niara ny ombom-bavaka mankasitraka an'ireo haino amanjery rehetra izay nampita n'izao fifampizarana ny fiombonam-bavaka izao ianareo rehetra tany amin'ny diocèse itany mankasitraka manokana ny radio Five sy ny radio Fiamy tamin'ny fiarah-miasa tao amin'izao fiombonam-bavaka izao dia itony koa nankasitranandreo ekipa rehetra izay niaraka tamin'ny fitantarana sy ny fampitana mivantana izao fiombonam-bavaka izao namana Bruno tany Vato dia teatoerana kosa notaria ny mopera Bizmana Innocent teo amin'ny kirakirany sary Nambinina sy Fabien teo amin'ny feo i Roland ary ny teo amin'ny fampianana mivantana amin'izany dia teo mopera Evariste sy Fleuris avy amin'ny radio Fiamy Tatiana avy amin'ny radio Five ary Fredline dia mbola manasanao hatrany izahay hanaraka ny toy ny fandaharana eto amin'ny radio Don Bosco sy ny RDB Live